Talily soa sinoratry Matio, toko voalohany. Manao an'izao ny fagnonigna gny roazan'i Jesosy Kristy, anak'i Davida, anak'i Abrahamegny. Zao ie, Abrahameo nanagnan'i Isaka, voho Isaka nanagnan'i Jakoba. La Jakoba amizay nanagnandro Joda morozay iaby. Joda koa nanagnan'i Fareza noho Zara tamin'i Tamara, voho Fareza nanagnan'i Hezrona, ka Hezrona nanagnan'i Arama, Arama koa nanagnan'i Aminadaba, ka Aminadaba nanagnan'i Nasona, voho Nasona nanagnan'i Salomona. Salomona nanagnan'i Boaza tamin-dRahaba, ka Boaza nanagnan'i Obeda tamin-dRota, voho Obeda nanagnan'i Jese, ka Jese io ro nanagnan'i gn'ampanjaka Davida. Davida nanagnan'i Solomona tamin'ny valin'i Oria. Solomona koa nanagna an-dRehoboama, ka Rehoboama nanagna an'i Abia, voho i Abia nanagna an'i Asa. Asa nanagna an'i Josafata, ka Josafata nanagna an'i Jorama, voho Jorama nanagna an'i Ozia. Ozia koa nanagna an'i Jotama, voho Jotama nanagna an'i Ahaza, voho Ahaza nanagna an'i Hezekia. Hezekia nanagna an'i Manase, ka Manase nanagna an'i Amona, voho Amona nanagna an'i Josia. Josia nanagna andro Jekonia morozay iaby, tamin'igny namalozagn'olo ta Babilony agny. Voho tafaran'igny famalozagn'olo ta Babilony agny gny nanagnan'i Jekonia an'i Sealitiela, voho Sealitiela nanagnan'i Zerobabela. Zerobabela nanagnan'i Abihoda, ka Abihoda nanagnan'i Eliakima, voho Eliakima nanagnan'i Azora. Azora koa nanagnan'i Zadoka, ka Zadoka nanagnan'i Akima, voho Akima nanagnan'i Eliehoda. Elihoda koa nanagnan'i Eleazara, ka Eleazara nanagnan'i Matana, voho Matana nanagnan'i Jakoba. Ka Jakoba ro nanagnan'i Josefa valin'i Maria, voho Maria niteraka an'i Jesosy atao hoe he Kristy. Ny firazanan'i Jesosy Kristy. Anak'i Davida, anak'Abrahama. Bakamin'i Abrahama sy kala Davida. Taranany voalohany zay. Bakamin'i Davida ka kirozy nifindra. Taranany faharoany zay. Bakamin'i Babylona sy kala Kristy. Taranany fahatelony zay. Reo foko telo ireo nanaraka folo efats'amby aby. Ny firazanan'i Jesosy Kristy. Anak'i Davida, anak'Abrahama. Bakamin'i Abrahama sy kala Davida. Taranany voalohany zay. Bakamin'i Davida ka kirozy nifindra. Taranany faharoany zay. Bakamin'i Babylona sy kala Kristy. Taranany fahatelony zay. Reo foko telo ireo nanaraka folo efats'amby aby. Reo e ny razane, reo e, reo e ny razane, reo e, reo e, reo e. Foko an'i Abrahama, foko an'i Davida. Reo e, reo e. Foko an'i Davida, foko an'i Jekonia. Reo e, reo e. Foko an'i Jekonia, razany aby Jakoba. Reo e, reo e. Josefa nitaiza azy, Maria niteraka. Io e ny Mesia, io e, io e ny Mesia, io e, io e, io e. Ny tsy mahay olo niteraka azy. Io e ny renine, io e, io e ny renine, io e, io e, io e. Io e, io e, io e, io e. Ny firazanan'i Jesosy Kristy. Anak'i Davida, anak'Abrahama. Ka ie ho ie gitarihan'olo namototsy tamin'i Abrahama traky amin'i Davida iaby, tarihan'olo folo efats'amby. Vohogny namototsy tamin'i Davida traky amin'ny famalozagn'olo ta Babylonia agny, tarihan'olo folo efats'amby koa. Manahaka an'izay avao koa, bak'amin'igny famalozagn'olo ta Babylonia agny traky amin'i Kristy la mbo tarihan'olo folo efats'amby koa. Zao gny niterahan'i Maria an'i Jesosy Kristy. Fa vita hataky ho valifofon'i Josefa Maria renin'i Jesosy, fe mbo tsy niharo tragno rozy. Tampoka entea ka fa amin-troky bak'amin'ny Fagnahy Masy ie. Lehilahy mahity tsy tea raha ratiraty Josefa valiny igne, ka la ta ho nienga azy moramora. Fotony tsy ta handatsa-baraka azy ie. Fe laha mbo tagnain'igny mametsivetsy gny raha hataony ie, ingo niboak' aminy tamin'igny nofy gn'anjelin-dranagnahary, ka nanao an'izao azy hoe he. Josefa anak'i Davida, ka matahotse hangala-baly an'i Maria eha, fa tron'io raha bak'amin'gny Fagnahy Masy. Ho teraky anaky lahy i, ka gn'agnarany gn'anany hataonao an'i Jesosy. Fa ie ro handomba gn'olony ho vototsy amin'gny havoany. Niboaky raha iaby zao, soa hahalefy gny raha nampitalilignin-dRanagnahary gny mpagnambara hafatse manao an'izao gny hoe, Ingo ho amitroky gn'ajà ampela raiky mbo tsy mahay olo ka ho teraky anaky lahy, ka hataony gn'olo an'i Imanoely gn'agnarany. Gny dikan'izay, Misondry amintsika Ndranagnahary. Laha fa nahatiaro Josefa, la nagnoriky gny safa nagninana anjelin-dranagnahary igny azy, ka la nangalaky an'i Maria valiny. Fe mbo tsy niharo firy roa tseky rozy traky niterahan'i Maria. La niteraky anaky lahy ie, ka la nataon'i Josefa an'i Jesosy gn'agnarany. Toko faharoe. Lafa nateraky ta Betlehema any Jodia Jesosy, fahaky mpanjaka Heroda, ndregny ny mpiandravinta baka antignana agny niavy a Jerosalema ao. La nagnontany olo nanao an'izao rozy. Aia va zaza raiky vao nateraky mpanjakan'ny gny Jiosy zao? Fa rahay nahita gny Basiany tantignana egny, ka avy ety hilala ankatrehany eo. Hondy lafa nahajanjy an'igny mpanjaka Heroda, la nangitikitiky. Nanahaka an'izay koa gn'olon'i Jerosalema iaby. La navoriny iaby gny lohan'ny gny mpisoro vo gny mpanoradily Jiosy, ka la nodigniny hoe. Aia va tany hahaterahan'gny voalemin-dranagnahary zao? Ka la nanohy azy manao an'izao olo reo hoe. A Betlehema any Jodia ao, fa zaho gny sinoratsy gny mpagnambara hafatsy. Nao lahy iha Betlehema any Jodia, tsy raha maliniky amy gny tanà iaby a Jodia ao reo iha, fa bakaminao ao ro hiboahany gny raiky ho mpamehy hiarak'andro gn'Israely vaveako. La nampaninto moramora mpiandravinta regny Heroda, ka nagnalihaly soa gny mifotsy gn'andro nahitàn-drozy Basia eo. Vo nirahiny nagna Betlehema agny olo reo, ka nataony an'izao hoe. Da agny nareo, ka halihalio soa gny mifotsy ana-jaza ao, ka laha fa jerinareo ie, mimpolia bakao nareo hivola amiko, fa ho agny koa aho hilaly aminy. La roso amizay rozy lafa nahajanjy safany mpanjaka egny, ingy koa basia nihitan-drozy tantignana agny igny, nitariky an-drozy sikala amin'igny tany nisy an'Ajà egny ka la niegny eo. La fisinisinia bevata agnan'igny mpiandravinta lafa nahita basia egny. Lafa nilitsy an-tragno ao rozy, la nahita zazamena egny vo Maria reniny ka la nitongaliky vo nilaly ankatrehany eo. Naboaky bakaminy entagny amizay gny hanagna nandesindrozy hamea azy, volamena zay ka, gn'emboky magnitsigny zay ka, ndra kisoliky magnitsy koa. Lafa noly rozy, la nivio lala hafa, fotony, nafepetsindra-Nagnahary taminy gny nofy rozy tsy himpoly aminy Heroda agny koa. Lafa nienga mpiandra vinta regny. Ingo gn'anjelin-dranagnahary niboaky amin'i Josefa tamin'igny nofy nanao an'izao taminy. Foha eha, ka andeso lomay magn' Egypta agny ajà eo rozy amin-dreniny. Ka la mipetraha agny tseky nareo, traky hivolagnako aminao ndraiky, fa Heroda mila an'ajà eo ho vonoeny. Tamy matognaly igny avao, la nifoha e, ka nanday an'ajà igny rozy amin-dreniny nagny Egypta agny. La nipetrak' agny avao rozy traky nahafaty an'i Heroda, ka la zay ro nahalefy gny safandra-Nagnahary nampivolagniny gny mpagnambara hafa tsy manao an'izao ogny hoe. Kinaiko baka Egypta agny gn'anako. Lafa nihain'i Heroda fa namitaka azy olo mpiandravinta regny, la toiran'igny heloky vatany, la nagniraky maramile hamonovono gn'anak'ajà lehilahy ta Betlehema ao, vomba agn'etriketrik'egny. Kinontiny bak'amin'ny gn'andro vinolan'ny mpiandravinta regny hoe nahitandrozy gny basia, ka la gn'anak'ajà roe tao magnambany aby ro vinono. Zay ro nahalefy gny safa nampivolagny an'i Jeremia mpagnambara hafatsy manao an'izao ogny hoe. Nahajanjigna toreon'olo nirohaky gny tagny voho nagnolalaiky maregny ta Rama ao, fa nitagny gn'anany la tsy nimety nampagnisigny Rasely, fotony, fonga iaby anany regny. Lafa nimaty amizay Heroda, Ingo niboake amy Josefa tamy ny nofy ta Egypta agny gn'anjelin-dranagnahary, la nanao an'izao tamy Josefa i hoe. Fohava eha, ka andeso ajà eo rozy amin-dreniny ho an-tanin' Israely agny, fa nimaty iaby olo nilagnainy ajà io regny. La nifoha ey, ka nanday an'ajà egny vo reniny, ka la niavy an-tanin' Israely ao. Fe lafa nireny fa Arkelaosy ro nanjaka ta Jodia ao, nandimby an'i Heroda rainy, la natahotsy hagnagny ie. Nafepetsin-dranagnahary tamin'igny nofy i ka la namanta nagna Galilia agny. La niagno tamy tanà raiky managn'agnara Nazareta i ka la nipetraky ao. Soa hahalefy gny raha nisafagnin'igny mpagnambara hafatsy manao an'izao ogny hoe. Hatao hoe Nazareny ie. Toko fahatelo. Tamin'izay, niboaky tandiomonton'i Jodia agny Jaona Mpanao Batisa, nagnambara tamin'ny olo hoe. Mibaboha nareo fa fa mariniky gny fanjakan'ny gny lagnitsy. Fa gny mifotsy azy ro nampisafagny an'Isaia mpagnambara hafatsy, manao an'izaogny hoe. Nay koiky andiomonto agny manao an'izao, Zavagno ny lalan-dranagnahary, hitio soa gny hombany. Zavao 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 ny lalana Nagnahary Ity ho soa ny ombany Ity ho soa ny ombany. Kapotra volon-drameva ro nisaloran'i Jaona vohangozy gn'hetsiny. Valala voho-tantely hinohy avao gny haniny. La nagnaminagny iaby gn'olon'i Jerosalema voho Jodia ndraky mipetraky magnolotsy an'i Jordany igny. Ka la nataony badisa tambavaranon'i Jordany ao rozy lafa nibaboko amin'igny havoany. Fe lafa nahita gny hamaroan'igny Fariseo voho gny Sadoseo nagnaminagny hataony badisa ie, la nanao an'izao tamindrozy. Nao tariky gny menara arety, ia nanaitsa anareo hilay gny heloky Ndranagnahary ho avy io? Mamoa voa amantara gny fibaboha vatany, vao ka manao an'izao agnay hoe, Managnan'i Brahama babanay rahay. Fa ambarako anareo e, laha hain-Dranagnahary gny mampitsanga anaky ho an'i Abrahama bakamy vato reto, Vao zao koa, fa ingo milelalela poto-kazo eo gny mahefa, ka gny hazo tsy mamoa soa la ho tampahy ka havotrak' am-boloa ao. Zaho manao badisa anareo amin' gny rano, badisa magnambara gny fibaboha vatany, fa raiky baka afarako ao zay ro mahery mandilatsy ahy, fa ndra zaho aza la tsy maeva hamotaky gny kapany. Zay ro hanao badisa anareo aminy gny Fagnahy Masy vaho aminy gny bolo. Fa an-tagnanegny gny fagnororoha, agnavahany gny vihim-bary aminy gny kafony. Ka gny vihim-bary hataony antihim-bary ao, vaho gny kafony rekitsy gny tsatsangony ho roanam-bolo tsy ho maty ndra mbiambia. La niavy baka Galilia agny Jesosy namonjy an'i Jaona a Jorodany ao soa hataony badisa. Fe tsy nimety Jaona ka nanao an'izao taminy hoe. Aha, zaho ro maeva hataonao badisa, ka iha koa va ro magnamiko atoy? La nanohy azy manao an'izao Jesosy. Enkegno avao koa henany zao, fa zay ro soa amintsika, hiboahan'igny toy iaby. La nekegn'i Jaona i. La nienga agn'andrano ao amin'izay Jesosy lafa nivita badisa. Ingo nisokaky taminy gny lagnitsy, voho nipalony gny Fagnahin-dranagnahary la i mpizo nizotso ka la nitsopetak' agnabony eo. Nay koa gny fivolagna re bak' an-dagnitsy agny nanao an'izao hoe. Toy ro anako teako, i ro Tompoko. Toko fahefatsy. La nandesiny gny Fagnahy Masy andio monto agny Jesosy so hitsapany gny devoly fagnahy azy. Nanao fehy vava tagnainy gny 40 aly 40 andro ie ka la nimosare. La nisiziky azy gny mpitsapa fagnahy ka nanao an'izao taminy. Laha iha ro anaky Ndranagnahary vantany, inao hanjary mofo vanto reto. Fe namaly ie ka nanao an'izao hoe. Zao gny sinoratse, Tsy raha gny mofo avao ro mahavelogn'olo, fa gny safà iaby baka an-tsihovin-dranagnahary ao koa. La nanday azy an-tanà masy agny gny devoly ka la nametraky azy agnabony gny tragno ben-dranagnahary egny, vo nanao an'izao taminy hoe. Laha iha ro anaky Ndranagnahary vantany, miantonta ambany agny iha, fa sinoratsy hoe, Hagninagn'anjely nie laha gny mifontsy anao, ho banabanàn-drozy iha, soa tsy ho tontohatsy amy gny vato gny tombokao. A hoy Jesosy taminy. Sinoratsy koa ny gny manao an'izao, ka mitsapa fagnahy Andrinagnahary Tomponao iha. La nanday azy ndraiky hagnaniky amy ny vohitsy farany gn'abo maregny i devoly, voho nanoro azy gny fanjakà iaby rekitsy gny voninahiny an-tany etoy, voho nanao an'izao taminy. Hameako anao iaby raha reo laha mitongalika amiko eto iha. Fe hoy Jesosy taminy. Minga agny Satana! Tsy ny mofo avao ro mahavelogno fa ny safay iaby baka Tsy ny mofo avao ro mahavelogno fa ny safay iaby baka Minga agny Satana! Fa sinoratsy gny hoe, Ndra Nagnahary Tomponao ro habahabainao, vo i raik' avao ro ho tompoenao. La niengan'i Jesosy devoly igny, vohondreo niavy gn'anjely maro nagnabahaba azy. Lafa nijanjin'i Jesosy fa gadra Jaona mpanao badisa, la niongaky nagna Galilia agny ie. Vo lafa niengan'i Nazareta ie, la nagna Kapernaomy agny, tanà raiky agnolotsy antaran'i Galilia ao aminy gny fizaran-tanin'i Zebolona voho Naftaly, ka la nipetraky tao. Nanao an'izay ie, soa hahalefy gny safan'i Isaia mpagnambara hafatsy manao an'izao ogny hoe. Gny tanin'i Zebolona voho gny tanin'i Naftaly amy gny lala magnolotsy gn'antara gn'andaforin'i Jordany egny, Galilia, tanin'ny gny tsy Jiosy. Gn'olo mipetraky amy tany maike la nahita mangoava bevata. Voho gn'olo mipetraky aminy gny tany fifihim-paty ro nangoakoahany gny mazava. La namotsy nagnambara manao an'izao Jesosy tamin'andro o. Mibaboha nareo, fa mariniky gny fanjakany gny lagnitsy. Lafa nandehandeha mbagn'olo sy ny ranon'i Galilia mbegny Jesosy, la nahapalitsy olo roe lahy fizaiany, Simona managn'agnarany Petera egny zay voho Andrea. Nandatsaky harato an-drano ao rozy tamin'io fa olo mpagnarato. Hoy i tamin-drozy. Ndao nareo hagnoriky ahy fa ataoko mpagnarato olo. La tsy ambola tsy andahatsy rozy nienga gny harato, la niongaky amizay nagnoriky an'i Jesosy. La ambony andeha ndraiky ie, la nahapalitsy roe lahy fizaiany hafa koa, Jakoba voho Jaona io, anaky lahin'i Zebedio regny. Ambotry ao rozy amin-dry babany manosoky gny haraton-drozy, ka la kinainy koa. La tsy ambola tsy andahatsy fa la nengàn-drozy koa gny botry voho baban-drozy igny, ka la nagnoriky an'i Jesosy rozy. La nitety gny tanin'i Galilia Jesosy, nampagnanatsy gn'olo tan-tragnon-dranagnahary tao iaby, voho nagnambara gny talily soan'ny gny fanjakan-dranagnahary, nagnafaky gny karazan-kasilofa ndraky gny handra iaby nahazo gn'olo. La navonvoky mb'agn'etriketriky Syria mbegny gny lazany, ka la nandesiny gn'olo aminy agny iaby kila gny magnelo, ampijaliany karazan'arety iaby io voho gny fangirifiria, ndraky gny voany gny fagnahy maloto. Ao koa gn'ataon-dolo raty voho gny kombo, ka la nafahany iaby. La nagnoriky azy gn'olo maro baka Galilia agny, voho gny baka Dekapolisy agny, voho gny baka Jerosalema, gny baka Jodia, voho gny baka andaforin'i Jordany egny koa. Toko fahalimy. Lafa nahita gn'olo maro Jesosy, la nandeha nagnaniky ambohitsy egny. Vo lafa nifitaky i, la nisiziky azy egny amizay mpianany regny. La nisafà nampagnanatsy androzy amizay i hoe. Velogno olo manao gn'ainy ho latsa, fa androzy gny fanjakany gny lagnitsy. Velogno tomagny agnay, fa rozy ro hampagnisigny. Velogno soa fagnahy, fa rozy ro handova gny tany. Velogno olo soso tsy mila gny to, fa hamea rozy ka la ho vintsy. Velogno maferegnay olo, fa ho feregnesa koa rozy. Velo ze malio fo, fa rozy ro hahita Andranagnahary. Velogno olo mahay mampilongo, fa rozy ro hatao hoe anak'Andranagnahary. Velogno olo olagna amin'igny raha toa ataony, fa androzy gny fanjakan'igny lagnitsy. Velo nareo laha afokafokan'igny olo, ndraky olagnany vo ratiratiny, tombohany safà raty nogna amiko. Misinisinia vo mirebeha nareo, fa bevata gny raha soa mandigna anareo an-dagnitsy ao, fa manahaka an'izay avao koa gny nagnolagnandrozy gny mpagnambara hafa tsy fatalohanareo. Nareo ro siran'igny tany, ka laha boka gny sira, hatao akory koa gny hampasira azy? Fa tsy hahasoa raha koa i ka haria agny, ka laha ho hitsahin'ign'olo. Nareo ro jiro magnazava tany toy, tsy hay aetaky gny tanà miory agnabom-bohitsy egny. Vao zao koa, tsy raha lombofan'ign'olo daba gny jiro lafa arehiny, fa ahantony agnabo egny, soa hagnazava gn'agnaty tragno ao iaby. La manahaka an'izay avao koa, engao hangoava ankatrehan'ign'olo eo koa gny hazavanareo, soa hahitany gn'asa soa ataonareo, ka la handrengeany gny Babanareo an-dagnitsy agny. Tsy no ataonareo hoe he handrobaky gny lily vao gny hafa tsy hiaviako? Tsy zay fa hagnefa. Fa ambarako anareo gny to e, traky hidomonany gny lagnitsy vao gny tany, la tsy hisy ho raraky bakaminy gny lily ao, ndra soratsy, ndra tsipiky, laha tsy fahefa iaby rozy. Ka laha eo gny mandrobaky, ndra gny raiky aminy gny lily farany gny maliniky mare reo, vao mitariky gn'olo amizay, la i ro hatao hoe kelikeliky mare aminy gny fanjakany gny lagnitsy. Fa ndra ia sia ro magnenky vatana an'ireo, ka magnomea agn'olo gny to, i ro hatao hoe be aminy gny fanjakany gny lagnitsy. Fa ambarako anareo soa, la tsy hahazo militsy aminy gny fanjakany gny lagnitsy vatany nareo, laha tsy mandilatsy gn'anigny mpanoradily vao gny Fariseo gny hatonareo. Fa janjinareo fa vinola tamin'igny roaza gny hoe he, Ka mamono olo, fa ze mamono olo la ho helofa amin'igny fitsarà. Fa zaho koa manao an'izao aminareo e, ze meloky gny rahalahiny iaby, la ho helofa amin'igny fitsarà. Vao ze manao an'izao amin'igny rahalahiny hoe, Tsy misy fotony iha, la handesy amin'igny fitsaram-pivavaha. Vao ze mivola hoe he, Olo adala tsy manan-dranagnahary iha, la ho ambolobe ao. Ka zaho ie, laha iha handay fagnatitsy an-takivato egny ro mahatiahy fa managnampo aminao gny rahalahinao, engao agnilan'igny takivato eo tseky fagnatitsao igny. Ka ndagna hilongo amin-drahalahinao o, bak'agny vao atero gny fagnatitsao. Milongoa malaky amin'igny olo mialy aminao iha tany mbo misondrilia nareo, tsy noho iro hanolotsy anao amin'igny zizy, vao gny zizy hanolotsy anao amin'igny polisy, ka la ho gadra iha. Ambarako anao soa fa tsy raha ho potaky aho iha laha tsy la voaloanao iaby tsy misy tavela ndra pitiny igny lamandinao. Fa janjinareo gny hoe ka karapilo. Fa zaho koa manao an'izao hoe, laha eo gny lehilahy magnenty ampela ka magniry tahila azy, lafa nandranto azy tamin'igny vetsivetsiny izay. Ka laha gny fijerinao ankavana ro ta-handavo anao, apotaho i vao ario ho afaka anao. Fa mahasoa anao avao ndra i ro tsy eo gn'ilana amin'igny vatanao, tahan'igny vatanao iaby ro haria am-boloa be. Vao laha gny tagnanao ankavana ro ta-handavo anao, tampaho i vao ario ho afaka anao. Fa mahasoa anao avao ndra i ro tsy eo gn'ilana amin'igny vatanao, tahan'igny vatanao iaby ro haria am-boloa be. Fa vinolagny hoe, Laha eo gny magnary valy, engao hagnomea taratasy fagnetoanam-pelegny i. Fa zaho koa manao an'izao e, ze magnary valy tsy mandranto, la magniraka ampele ho kirapilo izay. Vao laha eo koa gny manambaly ampela narian-dahy, kirapilo koa izay. Vao zao koa, fa janjinareo gny safa nameagny roaza hoe, Ka mifantafanta fahatany, fa la vitao amin-dranagnahary gny fanta nataonao. Fa zaho koa manao an'izao aminareo e, La ka mifanta, ndra zay ro amin'igny lagnitsy, fa sezy fihebagn'Andranagnahary igny, vao ndra zay ro amin'igny tany, fa fipetrahan-tombony toy, ndra amin'i Jerosalema, fa tanàn'igny mpanjaka be io. Ndraiky izao koa, ka mifanta amin'igny lohanao iha, fa tsy raha mahay mampanjary foty ndra mainty gny volonao ndra vihiny raiky. Atavo raiky avao gny safanareo, lafa eka, la eka. Lafa aha, la aha. Fa bakamin'gny devoly koa izay lafa mandilatsy an'ireo. Fa janjinareo gny hoe he, maso tsoaky gny maso, voho hy tsoaky gny hy. Fa zaho koa manao an'izao aminareo e, ka mamaly bonoa. Fa laha eo gny manampify gny fignafignanao ankavana, la omeo azy koa gn'ankavia. Vao laha eo gny mitory anao fa ta hahazo gny salotsao, ambilay ho azy agny koa gny kapotranao. Laha eo gny manobihy anao handeha lala arivo lia, la misondrea aminy 2000 lia. Ameo gny mangataka aminao, voka iambohoa gny tahy trosa. Fa janjinareo gny safa manao an'izao igny hoe he, tiavo gny namanao, vao labokao gny olo mialy aminao. Fa zaho koa manao an'izao aminareo e, tiavo gny olo mialy aminareo, Vao mangataha ho an'igny ze magnola anareo, soa ho anaky gny Babanareo an-dagnitsy ao nareo. Fa magnaboaky andro igny amin'igny soa ndraky amin'igny raty, vao mandatsaky ora amin'igny mahity ndraky amin'igny tsy mahity. Fa laha gn'olo tea anareo avao ro ho teanareo, ino gny valin-katea ho azonareo? Va ndra mpitaky haba regny moa ka ataonareo tsy manao an'izay avao koa? Vao laha gny longonareo avao ro ataonareo akory, ino gny mampifagnova gn'ataonareo amin'ny gn'ataon'igny hafa? Ataonareo tsy manao an'izay avao koa va gny tsy Jiosy? Ka laha eto ie, mivagnona soa nareo, manahaky gny havagnonan-dRainareo an-dagnitsy agny. Toko faheny. Ehe, tsy atao magnatrik'olo tsy no hitany gny soa ataonareo, fa laha tsy zay, la tsy raha hahazo valin-katea baka amin-dRainareo an-dagnitsy ao nareo. Ka lafa manao soa amin'igny latsy iha, ka mitsioko an-tsivalohanao eo, manahaky gn'ataon'igny soa vola magnatriky an-tragnon-dranagnahary ao, vao mban-javalahy io, soa ho tsiririan'ign'olo. Fa ambarako anareo gny to e, fa azon-drozy gny valin-katean-drozy. Fa lafa manao soa amin'igny latsy iha, eh tsy ho hain'igny tagnanao ankavia igny raha ataon'igny tagnanao ankavana, soa tsy ho hitan'ign'olo gny soa ataonao, fa Ndranagnahary Babanao mahapalotsy gny raha mietaky iaby ro hamaly anao. Vao lafa misoloho nareo. ka manahaky gny soavola magnatriky. Fa olo reo lafa misy loha an-tragnondr'Anagnahary ao, vao mba ankihon-dala egny, teany gny mitsanga, sao hitan'ign'olo. Ambarako anareo soa, fa azon-drozy gny valin-katean-drozy. Fa iha lafa misy loho, milira an-tragnonao ao vao arindrigno gny varavagnanao ka mitokàna raiky, vao misy loho amy babanao tsy hita egny. Fa i mahapalotsy gny raha mietaky ka i ro hamaly soa anao. Vao lafa misy loho nareo ka manao safà maro mba ty ambaroa manahaky gn'ataon'ny gn'olo tsy jiosy io, fa ataon'ny gny halakoan'ny gny fivolagnany ro hijanjigna azy. Ka laha heto ie ka manahaka androzy nareo. Fa hain'ny babanareo avao an'igny raha ilanareo ndra la mbo tsy mangataka aminy nareo. Ka zao, lafa misy loho nareo, la atavo an'izao hoe, Babanay an-dagnitsy agny, henkegnin'ign'olo lahy gny hasin'igny agnaranao. La ho avy lahy gny fanjakanao. La efa an-tany etoy manahaky gn'an-dagnitsy agny koa lahy gny Tomponao. Ameo anay gny hany mahampy anay androany. Fafao gny havoanay, manahaky gny tsy agnorihanay ze manan-kavoa aminay. La ka engaho tonga andraokin'igny raty rahay, fa hahao amin'igny devoly. Fa iha ro tompon'igny fanjakà vao gny hery ndraky gny voninahitsy maramaray, la to vatany. Fa laha nareo ro tsy mitan-keloka amin'ny gn'olo nanao raty aminareo, la tsy hitan-keloka aminareo koa gny Babanareo an-dagnitsy agny. Fa laha mitan-keloka amin'olo nareo, la hitan-keloka aminareo koa gny Babanareo. Lafa manao fehivava nareo, ka mampangenge tarehy manahaky gn'ataon'igny soavola magnatriky io, fa manao kisary ratiraty rozy soa hatao hoe he manao fehivava, ambarako anareo soa fa azon-drozy gny raha nilàn-drozy. Fa iha, lafa manao fehivava, le meo soliky gny kabesonao, vao sasao soa gny fijerinao, soa tsy ho hain'ign'olo fa manao fehivava ihe o, fa jilon'i babanao tsy hitegna avao, fa i mahapalotry gny raha mietaky ka i ro hamaly soa anao. Ka mila hanagna ho anareo an-tany etoy, fa gn'etoy misy kadradraky mijongy ndraky heriky vao misy mpamaky tragno, fa mamoria hanagna an-dagnitsy agny, fa gn'agny tsy raha misy kadradraky mijongy, ndraky tsy heriky i agny vao tsy azon'ny mpamaky tragno, fa ze misy gny hanagnanao la agny koa zay gny vetsevetsinao. Mahasoa ro jirony gny vata, ka laha gny fijerinao ro soa la hazava iaby gny vatanao. Fa laha raty gny fijerinao la haiky iaby koa gny vatanao. Ka laha gny mazava aminao ao ro maiky, ataonao fangokodraha manao akory zao? Tsy mahay manompo tompo roe gn'olo, fa gny raik' avao ro ho teany, ka gny raiky ho halany. Gny raik' avao koa ro henkegniny, fa gny raiky tsy himaneany. Tsy mahay manompo Andranagnahary vao gny hanagna lian-draiky nareo. Ka zay anavako an'izao anareo hoe he, ka sosotsy amin'igny raha mifotsy gn'ainareo, ndra gny ho hany zay, ndra gny hinomy, ndra gny mifotsy gny salotsy ho an-kolotsareo egny zay. Tsy mandilatsy gny hany va koe lireo gn'ay? Vao tsy mandilatsy gny salotsy koa va gny vata? Mba enteonareo moa vorotomily regny. Regny anie tsy mamboly ro tsy manapa-bary, ro tsy magnajary hany koa, fa gny babanareo an-dagnitsy agny ro mamelo androzy. Ka tsy mandilatsy andregny va lahy nareo? Vao ia aminareo moa ndra i ro be vetsivetsy zao ro mahay manovogn'andro ndra pitiny? Vao ino sosoranareo salotsy io? Mba vetsevetseonareo moa gny fitirignan'akata mandriaka ambaibo egny regny? Tsy miasa regny ro tsy magnendry. Fiambarako anareo e, ndra Solomona, fa zay gn'olo nanamboninahitsy, mbo tsy nisalotsy soa nanahaky gny raiky amin'iregny. Ka la gn'akata ambaibo egny, androany avao gny maha egny azy, fa hatoraka ambololo hamaray, ro ampisalorindr'Nagnahary manahaky an'izay. Tsy mandilatsy an'izay va lahy nareo ro kely fahatokisa rety? Ka zaho ie, ka be vetsivetsy manao an'izao nareo hoe he, ino gny ho haninay? Va, ino gny hinominay? Va, ino gny hisaloranay? Gny tsy Jiosy ry soso tsy mare mila raha iaby zao, fa hainy gny babanareo an-dagnitsy agny fa raha lahilahinareo iaby reo. Fa ilao tseky gny fanjakan-dRanagnahary vao gny hatony, fa laha hamena anareo iaby raha reo. Ka zaho ie, laka be vetsivetsy gny hamaray nareo, fa raha hafa koa hamaray zay. Mahampy gn'androany gny raty miboak' androany. Toko fahafito. Ka manignitigny olo tsy novoan-keloky, fa mianky amin'igny fametsevetseanareo olo ro handilianareo. Vao gny meza agnamezagnanareo ho an'olo ro hagnamezagna ho anareo. Vao ino moa agnenteanao tsilakazo amy fijerin'igny namanao ao o? Kaokao balagny kaokao makoko, gn'anolo volagny gn'antegna lomoko. Ka ino anavanao anzao amin'igny namanao hoe he, avia halako tsilakazo manditsiky fijerinao o? Amizao iha ro managnibezany. Nao soa vola magnatrike, alao tseky bodan-kazo mibaha amy fijerinao eo, soa hahaianao mangalaky tsilakazo amason'igny namanao ao. Ka amy alika gny raha masy, vao ka atoraka amy kosoa gny vatosoanareo, tsy no hitsakitsahiny, vao hifoty tsika hamorimbory anareo. Mangataha fa la hamea nareo, milà fa la hahita nareo, mamepea fa la ho sokafy nareo. Fa kila gny mangataky iaby la hahazo, vao ze mila ro hahita, ze mamepeky ro ho sokafy. Fa ia aminareo moa, laha angatahan'ny gnanany mofo ro hagnome azy bolokom-bato? Vao laha angatahany fia ka hagnome azy bibilava? Ka laha nareo raty io aza ro mahay magnomea raha soa ho an'ny gnanakareo, tsy voasandraky gny babanareo an-dagnitsy agny tsy hagnomea raha soa ho an'igny ze mangataky aminy va e? Ka zaho i, ndra ino ino gny raha tianareo hataon'olo aminareo, laha atavo aminy koa gny manahaka an'izay, fa zay ro lily vao hafatsy. Milira amin'igny varavagna maifitsy nareo, fa bevata an'igny varavagna ilira amin'igny hatrobo agny, vao migadagadaky gny lala magnagny, vao la tsy efa gn'olo mijorobo agny. Fa maifitsy gny varavagna ilira, vao sarotsy hita gny lala magnamin'igny haveloma agny, vao tsy firiky gny mahita azy. Manava soa nareo tsy ho voampitaky gny mpagnambara hafatsy vandy regny, Manao kisary soa i magnaminareo ao, ka hondigna agnainy ao alika kapoko mihilintsio mila hany, gn'asany ro hahay anareo androzy. Gn'olo va mila voaloboka amin'igny fatipatiky? Va mila tsinefo amin'igny sogno? Ka zaho ie, gny hazo soa la mamoa voa soa, fa gny hazo raty koa iaby la mamoa voa raty avao. Tsy raha mamoa voa raty gny hazo soa, vao tsy raha mamoa voa soa gny hazo raty. La ho tampahy iaby gny hazo tsy magnomea voa soa vao hatoraka am-boloa ao. Ka zao, la gny voany ro hahay anareo androzy. Tsy gny manao ho babako Tsy gny manao babako kobabako babako ahy ahy iaby ro ro hilitsy hilitsy amy amin'ny gny fanjakany gny lagnitse, fa fa ze ze manao gny manao Tompo Raiko an-dagnitsy agny. Raiko an-dagnitsy agny. Tsy gny manao ho babako babako ahy iaby ro hilitsy amy fanjakany lagnitsy, fa ze manao ho Tompo Raiko an-dagnitsy agny. Amin'andro zay, tsy efa gny hivola amiko manao an'izao hoe he, Baba, Baba, tsy fa nagnambara hafatsy tamin'ny gnagnaranao va rahay? Va tsy fa nandroaky devoly tamin'ny gnagnaranao va rahay? Vao tsy fa nanao asa mahatseriky maro tamin'ny gnagnaranao va rahay? La hambarako amindrozy vatany gny hoe he, Tsy haiko nareo nainona izay. Miangà ahy fa raty asa. Ka ndra ia sia mahajasa fako zao vao magnoriky azy, la hanahaky lehilahy raiky mahihitsy toy i. Nagnorin-tragno tan-damilamy eo lehilahy io. Niavy be gn'oraka la nandrano foty. Nifonta koa gny tsioky be nagnozo tragno ogny. Fe tsy nikopaky tragno ogny, fotony, naory an-damilamy i. Fa ze mahajasa fako zao, fe tsy magnoriky azy, la manahaky lehilahy raiky adala toy, nagnorin-tragno am-pasy eo i. Niavy be gn'ora, la nandrano foty, nifonta koa gny tsioky be, la nagnozo tragno ogny, la nihoromaky tragno ogny, ka la loza gny fihoromahany. Lafa baky nisafahany reo Jesosy, la tseriky taminy gny fampagnanarany gn'olo. Fotony, manahaky olo manampahefà eo i laha mampagnanatsy androzy, fa tsy manahaky mpanoradilindrozy regny. Toko fahavalo. Vola fa nizotso baka am-bohitse egny Jesosy, la nisy olo maro nagnorik' azy. Ingo amizay nisizik' azy gny olo raiky ataon'Angamà, la nihohok' an-katrehany eo, voho nanao an'izao. Laha mety alahy, liovo aho Ragnandria, fa ia ro mahay mampalio ahy. La nagnampatsy gny tagnany Jesosy, nitsapa azy voho nanao an'izao hoe. Mety aho koahy, malio veha. La niafaky nindry amizay gn'angamany, voho hoy Jesosy taminy. Ehe tsy vola amin'olo io ndray asia fa ndagn miantoroa amin'igny mpisoro ka magnatera soron'aretina fetsin'i Mosesy ho vavaolombelo amindrozy. Lafa niavy ta Kapernaomy ao Jesosy, ingo namonjy azy ny kapiteny raiky ka nitaray aminy manao an'izao. Nao lahy Ragnandria, magnelo an-tragno ao gny mpiasako i henany zao, ampandreny gn'arety mampalemy ka la mijaly mare. Aho hoy Jesosy taminy. Ho agny aho hagnafaka azy. Fe, hoy kapiteny igny. Tsy maeva hiliranao lahy Ragnandria tragnoko zao, fa misafagna avao iha la ho janga mpiasako. Fa zaho olo mba managny beko avao koa ndraky mamehy maramila. Laha egno ampandehaniko la mandeha. Laha eo koa gny kaihiko la avy. Vo laha mivola amin'ny gn'andevolahiko aho hoe, Ataovo roa la manao ie. Tseriky Jesosy lafa nahaja gny safany ka la nanao an'izao tamin'ny mpagnorika Azy. Ambarako anareo soa gny to e, mbo tsy nahita fahatokisa bevata manahaka an'izao tamin'ny gn'Israely aho. Vo ambarako anareo fa tsy efa gn'olo ho avy baka antignana ro baka andrefa hifitaky hindry hijabo amin'Abrahama vo Isaka ndraky Jakoba amy fanjakan'ny gny lagnitsy ao. Fa gn'anaky gny fanjakà reo la haria monto agny, amin'ny gny maeky mangokoky agny. Hisy fihontoa gn'agny vo fikodritan-ky. Vo nisafa amy kapiteny igny amizay Jesosy hoe. Ndagny, fa la ho avy aminao zao amin'ny gny fahatokisanao. La janga tamin'io avao koa mpiasan'igny. Bakeo, lafa nilitsy an-tragnon'i Petera ao Jesosy, la nahita gny rafozan'i Petera ampela mandry fa voan'gny kinintsinintsy. Rinambiny gny tagnany ka la nihimpa gny hasilofany, la nifoha nanompo azy njaraha igny. Lafa niavy gny hariva, tsy efa gn'olo ataon-draha nandesy aminy eo. La rinoany aby gny fagnahy raty, Gny safany avao ro nandroahany azy, la nafahany aminy gn'aretiny iaby koa gn'olo, soa hahalefy gny raha nampivolagniny Isaia mpagnambara hafatsy manao an'izao gny hoe. Nangalaky gny haosantsika i ndraky nanday gny hasilofantsika. Laha nahapalotsy gn'olo maro nanao arsaro azy Jesosy, la nagnina mpianany reo ho an-daforia egny. Nisiziky azy gny mpanora-dily raiky ka la nanao an'izao taminy. Ramose, hagnorik' anao aho ndra aia aia gny-ombanao. La nisafà taminy Jesosy hoe. Ny fosa manan-dakato, ny vorotomily manan-tragno, fa gn'anak'olo tsy managny hampandriany gny lohany. Voho nisy mpianatsy raiky hafa nivola taminy hoe. Nao lay Ragnandria a! Engao tseky aho handeha handevy an'i babako. Aa hoy Jesosy taminy. Magnoriha ahy iha, ka engao ze maty handevy gny maty amin-drozy ao. Lafa niondram-bohitra egny i, la nagnorik' azy mpianany regny. Ka nisy tsioky be gn'andriaky egny i tamin'io, ka diditsy io niepoky tagnaty tambongon-drano ao botry igny. Fe Jesosy niroro. La nisiziky vo namoha azy manao an'izao rozy. Sarombao lahy rahay Ragnandria fa maty. La nisafa amindrozy manao an'izao ie. Kely fatokisa rety, magnino nareo matahotsy io? La nifoha e, nandrara gny tsioky voa riaky igny ka la nipendry vatany. Tseriky gny olo ka la nanao an'izao. Lehilahy manao ahory lahy toy io, fa ndra ny tsioky vo miriaky la magneky azy iaby. Vo lafa niavy an-daforiagn'olo tsy Gadarena igny Jesosy, la nifampikojy amin'igny roe lahy andesin-devoly bak'an-dolo ao. La masiaky vatany, ka la tsy nisy olo nahasaky nandeha gny mbaminy laly egny. Ndreo rozy nitoreotoreo ndraiky nivola nanao an'izao. Nao anak'Indranagnahary e! Mpino va tsika io? Hampijaly anay mbola vagnano va ny avianao ento? Ka nisy kosoa maro nihosolian-draiky ny lahany lavidavitsy an-drozy egny. La nisy loha aminy manao an'izao devoly regny. Laha mandroaka anay iha, engao moa rahay handeha hilitsy amy kosoa reroy. La nagnina an-drozy manao an'izao ie? Ndagny! La niboaky rozy vo nandeha nilitsy amy kosoa regny. La nifanotototo iaby kosoa regny niatontan-tevandriaka agny ka la nibay an-drano ao. Nilay nagnantanà agny mpiarak'andro kosoa regny. Nitalily gny raha iaby mifotsy olo roe andesin-devoly reo. Ndregny iaby gn'olo baka an-tanà ao niboaky hanegnategna an'i Jesosy. Vola fa nahita azy la nisoloho nangataka azy henga tanin-drozy io. Toko fahasivy. La niondram-botry ie nitsaky an-dafy ry egny ka la niavy an-tanàny ao. Ndreo gn'olo nanday lehilahy raiky malemy tsy nahahetsiky agnabo fandria ho aminy ao. Laha nahita gny fatokisan'olo reo Jesosy, laha nanao anjao tamy malemy igny. Misinisinia anake fa afaky gny havoanao iaby. Ndreo amin'izay gny ilany amin'ny mpanoradily nifampibisibisiky nanao an'izao. Lihity koa mihaboka havelo, manao gny vatany ho ndranagnahary. Fa niambin'i Jesosy gny vetsevetsin-drozy, ka la nisafa nanao an'izao ie. Magnino nareo raty vetsivetsy io? Fa aia moa gny hitrahitrany, gny mivola hoe he, afaky gny havoanao iaby, va gny manao an'izao hoe he, tsangana ka mandehana? Ka sao ho hainareo fa gn'anak'olo mana fahefà an-tany eto hamafa havoa? Hoy i, la nanao an'izao amy malemy igny i hoe. Tsanga, ongao fandrianao ka molia an-tragnonao agny. La nitsanga i vao nandeha noly an-tragnony agny. Lafa nahita an'igny gn'olo, la natahotsy ndraky nandrengy an-dRanagnahary nagnomea fahefà gn'olo manahaky an'izao. Lafa niengagneo Jesosy, la nahapalotsy lehilahy raiky managn'agnarany Matio nifitaka am-biroa famorian-kaba ao. La nisafa aminy nanao an'izao i. Magnoriha ahy. La niongaky nagnoriky azy Matio. Voho laha nifitaky nijabo an-tragnon'i Matio ao i, la tsefa gn'olo voan-kavoa rekitsy gny mpitaky haba niavy ao iaby, nitraoky fihinana amy Jesosy voho mpianany reo. Laha nahita an'igny gny Fariseo, la nivola nanao anjao tamy mpianany reo. Magnino ramosenareo ty mitraoky fihinana aminy gny mpitaky haba vao gn'olo voankavoa reo? Laha nahajany izay Jesosy la nanao an'izao. Gny magnely ro mila mpitaha fa tsy gn'olo tsy magnahy. Ndagny, agnontaneo gny dikan'igny safà manao an'izao gny hoe he. Fandefera ro tiako fa tsy gny raha vonoe atao soro. Tsy hikaiky gn'olo mahity ro iaviako fa hikaiky gn'olo voankavoa. La namonjy an'i Jesosy gny mpianats'i Jaona vao nagnontany nanao an'izao. Magnino rahay vao gny Fariseo manao fehevava maramara io, fa gny mpianatsao tsy manao fehevava? La nisafa nanao an'izao tamin-drozy Jesosy. Mahay miojy va gny mpagnoso gny fanambalia laha mbo aminy ao gny mpangala-baly? Mbo ho avy gn'andro tsy mahay gny mpangala-baly, zay rozy vao manao fehevava. Tsy misy olo manampy siky rota amin'igny tapatsiky vao, fa tapatsiky vao natampy azy igny avao ro hanataky azy ka la hanjeky gny hatatahany. Vao tsy raha misy olo manao divay vao agnaty damiza angozy antitsy, fa laha manao an'izay, ho tataky damiza angozy regny, vao hitsororoky gny divay, ndraky ho momoky gny damiza angozy, fa damiza angozy mbo vao ro asian'ign'olo divay vao. Amizay tsy tataky gny damiza angozy vao tsy mitsororoky gny divay. Laha ambony safahany izay tamin-drozy Jesosy, ingo gny mpandily raiky niavy, ka la nilaly an-katrehany eo vao nanao an'izao. Maty lay gn'anak'ampelako henany zao, ka ndao iha hitsapa loha azy, fa la ho velo i. La niongaky nagnoriky azy Jesosy voho gny mpianany. Ingo koa gn'ampela raiky voan'igny raha lava tagnatin'igny 12 tao, nisiziky baka afaran'i Jesosy ao, la nitsapa gny rambotsikiny. Fa nametsivetsy nanao an'izao tagnainy ao i hoe. Ndra salon'igny avao ro voatsapako la ho voalomba aho. La nitoliky Jesosy ka la nanao an'izao lafa nahita azy. Misinisinia anak'ampelako, gny fahatokisanao ro nahafaky anao. La nindry amizay la janga ampela egny. Lafa nilitsy an-tragnon'ny mpandily igny ao Jesosy, ka nahita gny mpanao kiloloky voho gn'olo lako niherintseho, la nanao an'izao. Miboaha nareo, fa tsy raha maty zampela eo fa miroro. La nanao hehy fagnaboka azy gn'olo. Lafa naboaky gn'olo, nilitsy nandramby gny tagnan'ajà egny, ka la niary zaza egny. La navovoky mbagnetriketriky mbe gny raha eo. Lafa niengagneo Jesosy, ndregny nagnoriky azy olo jiky roe lahy, nitoreotoreo nanao an'izao. Mba feregneso lahy rahay anak'i Davida. Lafa nilitsy an-tragno Jesosy, la niagno amine eo olo jiky regny, ka nagnontaniany nanao an'izao. La matoky va nareo fa mahay an'izao aho? Ah hoy Rozy. Ee, la hainao Ragnandria. La nitsapa gny mason-dRozy i vao nanao an'izao. Ho avy aminareo zaho noho gny fahatokisanareo. La nahita gny mason-dRozy. Vao nandrara an-dRozy nanao an'izao Jesosy hoe. La ehe, ehe, tsy no hain'olo zao. Hondy lafa nandeha Rozy la nagnely gny mifotsy an'i Jesosy mba hagnetriketriky egny. Lafa nienga ajiky roe lahy regny, la ingo koa gny lehilahy raiky moa misy devoly nandesinin'olo amy Jesosy eo. Tapoko rinoaky devoly igny la nivola moa egny. Tseriky gn'olo ka la nanao an'izao. Mbo tsy nisy raha nanahaka an'itoy indraiky gny tamin'ny Israely eto. A hoy gny fivolagnan'igny Fariseo. A gny talen'igny devoly avao andesiny mandroaky devoly io. La nandeha nitety gny tanà iaby Jesosy, ndra zay ro tanàm-be, ndra zay ro positsy, nampagnanatsy tan-tragnon-dRanagnahary, nitalily gny raha mampisinisiny mifotsy gny fanjakà, ka nagnafaky gny hasilofa ndraky gny haosan'gn'olo iaby. Nikorotsy gny fony laha nahita gny raha nahazo gn'olo, fa latsa ndraky tsy nanam-pitoliky manahaky gn'aondry tsy manam-pamembe eo gn'olo. La nisafà nanao an'izao tamy mpianany reo Jesosy tamin'io. Tsy efa gny vokatsy, fe tsy firiky gny mpiasa. Ka laha eto ie, mangataha aminy gny tompony gny vokatsy nareo, soa hagnirahany mpiasa hamory gny vokatsy. Toko fahafolo. La nikaiky gny mpianany folo roamby lahy hagnaminy eo Jesosy, ka la nagnomea fahefan-drozy handroaky gny fagnahy maloto vo hagnafaky kila gny hasilofa ndraky gny haosan'ny gn'olo iaby. Reto amizay gn'agnaran-drozy iaby iraky 12 lahy reo, Simona gny voalohany, ka Petera gny fikaiha azy, la ao Andreasy, fizaiany reo, magnorikorike anizay Jakoba anakilahin'i Zebedio, voho Jaona, fizaiany koa reo, la ao koa Filipo voho Bartolomeo, Tomasy voho Matio mpitaky haba, ao koa Jakoba anakilahin'i Alfeo voho Tadeo. La Simona Kananiany koa, voho Jodasy Iskariota raiky namitaka an'i Jesosy igny. Ka i eo i nagniraka androzy 12 lahy reo Jesosy, ka la nagnina androzy nanao an'izao. Ka mandeha amin'igny lalan'igny tsy Jiosy agny koa inareo, vao ka magnantanan'igny Samaritany agny koa, fa sitrany magnaminy gn'aondry trobo amin'igny taranak'Israely toy. Ka lafa mandeha nareo, la ambarao zao, fa mariniky gny fanjakan'igny lagnitsy. Afahonareo ze siloky, fohavo gny maty, liovo gn'ataon'angamà, roaho gny devoly. Fa nahazo manintsinintsy nareo ka la magnomeza amizao avao koa. Ka mila volamena, ndra volafoty, ndra drala hatao an-kilombo. Ka mila vatia amin'igny ze hombanareo agny, vao ka manday salotsy roe, ndra kapa zay, ndra tehy zay, fa maeva hahazo hany gn'olo miasa. Vao ndra aia aia gny positsy, ndra tanà iliranareo, enteo soa gn'olo maeva hanjogna, ka la mifitaha aminy ao traky hongahanareo. Vao lafa militsy an-tragno ao nareo, la manava akory gn'olo ao. Laha soa gn'ao, la ho avy amin'ny vata ny hasoa tinognonareo gny. Fa laha tsy soa gn'ao, la himpoly aminareo gny hasoa tinognonareo. Ka ze tsy mandramby anareo, ndra tsy mijanjy gny safanareo, lafa miboaky tragno ndra tanà eo nareo, la apopoho gny lemboky an-tombokareo egny. Fa ambarako anareo gny to e, la mbilako ho ahy ahy gny raha hanjo gny tany Sodoma vo Gomora aminy gn'andro fitsarà. Tany gny hanjo tanà tsy mandramby anareo zay. Magniraka anareo aho zao manahaky gn'agnondry agnivony gny fosa maro ao. Ka la mahihira manahaky gny menarà, voho morà manahaky gny pizo. Ka la manava soa, fa hanolotsy anareo aminy gny fitsaram-pivavaha gn'olo, vao hampangeha anareo an-tragnondranagnaharin-drozy ao, vao nognamiko, la handesy ankatrehan'igny mpamehy vao gny mpanjaka eo nareo, ho vavaolombelo amin-drozy ndraky amin'igny tsy Jiosy koa. Ka laha manolotsy anareo rozy, la ka matahotsy vao kasahira amin'igny fivolagna, ndra gny raha ho volagny, fa hameanareo gny raha ho volagninareo i amin'io. Fa tsy nareo ro mivola, fa gny Fagnahin-dRanagnahary Babanareo aminareo ao ro misafà. Fa gn'olo i amin'io, laha hahafoe gny foe tsy raik' aminy ho vonoe, gny rae koa hanao manahaky an'izay aminy gn'anany, vo gn'anaky hitsanga hialy amin-dro babany amin-dro reniny ka la hampamono an-drozy. Vola ho halan'ny gn'olo iaby nareo noho gn'agnarako. Fe ze mahaligny traky amparany ro ho voalomba. Ka lafa magnea anareo amy tanà raiky gn'olo, la lomaisa amy tanà raiky hafa koa. Fa ambarako anareo gny to hoe, tsy raha hahafonitsy gny tanàn'ny gn'Israely iaby io nareo traky hiavian'ny gn'Anak'olo. Tsy raha handilatsy gny ramose gny mpianatse, vao tsy raha ho agnabony gny tompony gn'andevo. Fa soa avao laha gny mpianatsy ro manahaky gny ramoseny, vao gn'andevo manahaky gny tompony. Gny be an-tragno ao aza ataon-drozy hoe he Belezaboba, ka tsy voasandraky gny havorohotany. Ka laha eto ie, ka matahotsy an-drozy nareo, fa tsy misy raha milomboky ka tsy haboaky, vao tsy misy gny raha metaky ka tsy ho hay. Ze raha safagniko aminareo agnotakotaky, la volagnonareo magnatriky. Vao gny bisibisiky ampaharezanareo, la koiho agnabo-tragno egny. Vao ka matahotsy ze mahay mamono gny vata avao, ka hondy tsy mahay mamono gny fagnahy. Fa sitrany matahotsy ze mahay manoraky gny fagnahy, vao gny vata ambolobe agny. Tsy drala raiky va gny viliny gny komintsy roe? Fe tsy maty avao regny laha tsy aminy gninany babanareo. Ka ndra gny volon-dohanareo iaby koa aza la va tsy nisahy. Ka laha vao eto ie, la ka matahotse, fa mandilatsy gny komintsy maro nareo. Ka zaho i, ze hagnenke ahy ankatrehan'igny olo eo, la henkegniko koa ankatrehan'igny Raeko an-dagnitsy ao. Fa ndra ia sia ro handà ahy ankatrehan'igny olo, la handà azy koa aho ankatrehan-dRaeko an-dagnitsy ao. Ka mitamà nareo fa handay filongoa iaviako an-tany eto, tsy raha handay filongoa aho fa aly, ka gny hampisaraky gn'anaky lahy amy babany vao gn'anak'ampela amin-dreniny niaviako, hampifagnola gny vinanto ampela amin-drafozan'ampela vao gny havorohotany avao ro fahavalon'ign'olo. La tsy maeva ho ahy gn'olo tea ra tea reny mandilatsy gny hateany ahy, vao ze tea anaky mandilatsy gny hateany ahy la tsy maeva ho ahy avao koa. Vao ze tsy manday gny hazo fijaleany ka tsy magnoriky ahy la tsy maeva ho ahy. Ze mitambimby gnainy ro hahatrobo azy, fa ze tsy mitambimby gnainy noho gn'amiko ro hahalomba azy. Ze mandramby anareo mandramby ahy, vao ze mandramby ahy mandramby gny nagniraky ahy. Ze mandramby mpagnambara hafatsy aminy gny maha mpagnambara hafatsy azy, la handramby gny valin-kateany gny mpagnambara hafatsy. Vao ze mandramby olo mahity aminy gny maha olo mahity azy, la handramby gny valin-kateany gny olo mahity. Voasafagniko aminareo gny to, fa ndra ia sia ro magnomea rano manintsy, ndra io ro kapoaky raiky avao, hinomin'igny raiky amindrozy maliniky rety, amin'igny maha mpianatsy azy, la tsy ho trobo gny valin-kateany. Toko fahafolo rek'amby. Vola afa-baky nagnina gny mpianany 12 lahy Jesosy la niengagneo ka nandeha nampagnanatsy vo ho nagnambara mba an-tanàn'ign'olombegny. Lafa nahajanjy gn'asany voalemin-dranagnahary Jaona ie angadra ao, la nagniraky mpianany reo ie hagnontany an'i Jesosy manao an'izao hoe. Ia va lahy raiko ho avy izao, va mbo hafa ro lignisantsika? La nanohy Jesosy ka nanao an'izao tamin-drozy hoe. Ndagny nareo himpoly, ka atalilionareo an'i Jaona gny raha janjinareo vo hitanareo zao. La mahita gny jiky, mandeha gny kombo, la afaky gn'ataon'angamà, la mahajà iaby ndra gny maregny, gny maty mifoha, vo gny latsa agnambarà gny talily soa. Vo velo ze tsy lavo noho gn'amiko. Lafa nandeha olo regny, La namototsy ny safà mifotsy an'i Jaona tamin'ign'olo amin'izay Jesosy ka nanao an'izao. Ho nagnenty ino moa nareo nagnandio monto agny igny? Ho nagnenty bararata hozognin-tsioky? Vaho ho nagnenty ino lianareo igny? Ho nagnenty olo misiky soa? Ee, laha gn'olo misiky soa, ndreo rozy, an-tragnon'igny mpanjaka ao. Vaho ho nagnenty ino moa lianareo igny? Ho nagnenty mpagnambara hafatsy va? Eka, safagniko aminareo e, ndra ia aza ka la mandilatsy gny mpagnambara hafatsy. Iro safagnen'igny soratsy manao an'izao igny hoe he. La magniraky gn'irako ho alohanao egny aho zao, iraky hagnetsiketsiky gny lalanao. Safagniko aminareo gny to e, aminy gn'olo niboaky bakaminy gn'ampela iaby, la mbo tsy misy be mandilatsy an'i Jaona mpanao badisa. Fe, be tany koa gny kelikeliky mare aminy gny fanjakany gny lagnitsy ao. Namototsy aminy gn'androny Jaona mpanao badisa ka hatraky henany zao, la trapà gny fanjakany gny lagnitsy. Vao la manao bokontsoroky vatany gn'olo i mitrapa azy. Fa nagnambara hafatsy mifotsy gny fanjakany gny lagnitsy io iaby gny mpagnambara hafatsy, vao gny lily, traka amy gn'androny Jaona. Ka laha tomponareo gny handramby azy, Jaona anie lie ho avy io, la mijanjigna soa ze manam-pitilo. Ia ro hampanahafiko tarihan'olo toy? Manahaka ajà mipetrapetraka am-bazary egny regny vao mifampikaika amy gny namany. Hoy rozy, Fa nitsioky kiloloky taminareo rahay fe tsy nitsinjaky nareo. Fa nagnolalaiko gny tagny rahay fe tsy namango tratra nareo. Fa niavy i Jaona, tsy nihina ro tsy nino, fe hoy gn'olo, Olo misy devoly igny. Niavy koa gn'anak'olo, nijabo ndraky nino, a koa hoy gn'olo fa olo lako hatea hany io ndraky mpino divay, naman'ny mpitaky haba ndraky gn'olo voankavoa. Fe lalioviny gn'asany gny fahendrea. Tamin'io Jesosy la neloky tanàna navan'ny gn'ankamaroan'ny gn'asany bevata reo. Fotony olo reo tsy nienga gny haratiany ka tsy nagnoriky gny lalan-dranagnahary. Hoy i hoe. Hapoia bevata ro hilitsy aminao Koraziny. Hapoia bevata ro hilitsy aminao Betsaida. Fa laha mba ta Tyro vao ta Sidona ao ro nanavagn'asa bevata natao taminareo o, fa nibaboko liany ela amin'ny gny fiojia vao gny lavenoko rozy zay. Ka zao gny safagniko aminareo koa, lambilako ho ahy ahy gny raha hahazo an'i Tyro vao Sidona amin'ny gn'andro fitsarà, tany zay gny raha hahazo anareo. Vao iha koa Kapernaomy, harangatraky an-dagnitsy agny va iha? Aia, hazetsiky an-tobin'ny gny maty agny iha. Fa laha ta Sodoma agny ro nanava gn'asa bevata natao taminao zay, la mbo ho teo traky henany zao izay. Ka zao gnahy aminareo, la mbo ho ahy ahy gny raha hahazo gny tany Sodoma amy gn'andro fitsarà, tany zay gny hahazo anareo. La nanao an'izao Jesosy tamin'io. Mandrengy anao aho Baba, iha Tompon'igny lagnitsy voa gny tany, fa nagnetaky raha iaby zao tamin'igny mahihitsy voa gny mahay raha iha, fe nagnaboaky azy tamin'igny ajà maliniky. Eka Baba, zay moa ro Tomponao. Fa namean'i Babako ahy gny raha iaby. Vao tsy misy olona mahay gn'anaky vatany laha tsy gny Rae. La mbo zay avao koa, tsy misy mahay gny Rae laha tsy gn'anaky vao ze olo tian'ny gn'anaky hagnaboaha azy. Avia bakao iaby nareo be hasosora vao mavesasenteo, fa zaho ro hagnomea anareo fiegnena. Andeso gny jokoko, vao mianara amiko, fa olo soa fo aho ndraky tsy mieva. Fa nareo la hahazo fiaignena ho an'ny gnainareo. Fa raha la mora andesy gny jokoko, vao maiva gn'entako. Toko fahafolo roa amby. La nandeha namakivaky horaky tamin'ny andro fiaignena Jesosy tamin'io. La nimosare mpianany regny ka nitsongo varigao ka la nihina. Lafa nahita an'igny Fariseo reo, la nanao an'izao taminy hoe. Ndreo any mpianatsao reo manao gny raha tsy fiatao amin'ny gn'andro fiaignena. Aho hita mindrozy. Mbo tsy vinakinareo va gny soratsy mifotsy gny raha nataon'i Davida, laha nimosare i rekitsy gny mpagnoriky azy, fa nilitsy tan-tragnon-dRanagnahary ao i ka la nihina gny mofo masy, mofo tsy azony hany ndra gny mpagnoriky azy, fa mahaota, fa gny mpisoro avao ro mijabo azy. Va mbo tsy vinakinareo amin'ny gny lily ao? Fa gny mpisoro anie an-tragnoben-dRanagnahary ao ka magnota gn'andro fiaignena fe tsy magnino? Ka ambarako anareo, fa misy be mandilatsy gny tragnoben-dRanagnahary gn'eto. Fa laha raha nihainareo gny dikan'igny hoe he. Fandefera ro teako fa tsy gny raha ho vonoe hatao soro. La tsy ho neloky gn'olo tsy misy tsikony nareo, fa gn'anak'olo ro tompon'ny gn'andro fiaignena. Lafa niengagneo Jesosy, la nilitsy an-tragnon-dRanagnahary ao, ka nisy lehilahy raiky maty tagnagny teo. La nagnontany an'i Jesosy nanao an'izao gn'olo hoe. Filily avao va gny mitaha amy gn'andro fiaignena? Soa ho ivolagnandrozy azy hoe. Mandika lily e! Aho i Jesosy tamindrozy. Ia aminareo moa ro laha managnaondry raiky latsaka andavaka amy gn'andro fiaignena ka tsy haninto azy bakao? Ka tsy mandila tsy mare lako tanign'aondry va lay gn'olo? Ka zaho i, filily gny manao soa amin'ny gn'andro fiaignena. La nanao an'izao tamy lehilahy igny ie. Amparo tagnanao. La nahampany gny tagnany ka la nijanga manahaky raiky igny. La nandeha nagnovohovo gny hamonoa azy gny Fariseo. Fe nihain'i Jesosy raha eo ka la nengagneo i. Tsy efa gn'olo nagnoriky azy ka la nafahany aby. La nandrara androzy tsy hanao gny raha hahian'ny gn'olo azy ie. Soa hahalefy gny raha nampisafagny an'i Saia mpagnambara hafatsy manao an'izao gny hoe. Ingo gn'anako, gny finiliko, gny teako mare mampisinisiny gn'aiko. Atoetso aminy ao gny fagnahiko. Voho hagnambara gny to aminy gny tsy Jiosy i. Tsy hifampiankany ro tsy hikoroaky mare i. Voho gn'andalagny tsy hisy hahajanjy gny fivolagnany. Tsy hanampaky gny voloanto torotoro i. Voho tsy hamono gny lamesin-jiro manetroky, traky hagnaboahany gny to ho mpandrebaky. Voho gny tsy Jiosy hatoky gn'agnarany. Bakeo nandesy tamin'io gny lehilahy raiky ataon-draha, jiky romoa, ka la nafahany, la nahavola ho lomoegne vo nahita. Tseriky gn'olo iaby ka la vaky vola nanao an'izao. Toy va gn'anak'i Davida zao? Fe lafa nahajanjy an'igny gny Fariseo la nanao an'izao. Tsy raha hino fa Belzaboba sefon'ny devoly avao androany lihigny devoly io. Nihaino Jesosy gny vetsevetsin-drozy, ka hoy i tamin-drozy. Ho rava laholio monto gny fanjakà mialy an-tragno iaby, vo tsy hahatambelo gny tanà ndra gn'antragno raiky mifagnola. Ka laha Satana ro mandroaka an'i Satana, tsy magnola gny vatany va i amizay? Ka vo hanao akory gny haharetany gny fanjakany eo? Vo laha zaho mandroaky gny devoly amy gny herin'i Belizaboba, aminy gny herin'ia koa ro androahan'ny gn'olonareo azy? Ka laha vao eto i, reo avao ro handily anareo. Fa laha tsy zay, fa gny Fagnahin-dRanagnahary ro andesiko mandroaky gny devoly, fa lian'ny avy aminareo ao gny fanjakan-dRanagnahary. Va hataon'ign'olo akory gny filiran-tragnony gn'andrarangy ao handrava gny rahany, laha tsy vahoran-tseka andrarangy igny, bakeo vao vakiny gny tragno? Ze tsy misondry amiko la mandà ahy zay, vo ze tsy misondry mamory amiko la mampisabadida zay. Ka laha vao heto ie, zao gny safagniko aminareo, Kila gny havoa iaby, vo gny famokafokà ataon'ign'olo Andranagnahary, la mbo hahazoa famafàn-kavoa. Fa gny famokafokà atao amin'igny Fagnahy Masy, la tsy hahazoan'ign'olo famafàn-kavoa. Ndra ia se ro manao fivolagna fandagnan'anak'olo, la mbo hahazo famafàn-kavoa avao. Fa ndra ia se ro manao fivolagna fandagna gny Fagnahy Masy, la tsy hahazo famafàn-kavoa, ndra amy henany zao, ndra amin'ny gn'andro lignisa. Laha hoy nareo hoe he, soa hazo, la soa koa zay gny voany. Tsy zay tsy zay fa hoy nareo hoe he, raty hazo, raty koa zay gny voany, fa amin'ny gny voany ro ahaiza gny hazo. Nao nareo tarihany gny mena raha, aia ro hahaianareo raty io mivola raha soa? Fa baka amin'ny gny halakoan'ny gn'agnay ao ro ivolagnany gny vava. Baka amin'ny gny hajary ny soa ro agnaboahany gn'olo soa gny raha soa, vo baka amin'ny gny hajary ny raty ro agnaboahany gn'olo raty gny raha raty. Fe misafa aminareo aho, fa laha hampagnonigny kila fivolagna tsy misy fotony iaby ataon'io gn'olo, amin'ny gn'andro fitsarà, fa gny fivolagnanao ro hagnafaha anao, vo gny fivolagnanao avao koa ro hihelofa anao. La namaly azy nanao an'izao gny ilany amy gny mpanoradily vo gny Fariseo hoe. Ramose, rahay ta hahita famantara bakaminao. La namaly koa Jesosy ka nanao an'izao tamin-drozy. Soso tsy mila famantara gny tarihan'olo raty fagnahy vao karapilo. Fe tsy misy famantara hamean-drozy laha tsy gny famantara mifotsy an'i Jonah mpagnambara hafatsy avao. Fa manahaky gny nifitahan'i Jonah telo andro telo haly tan-trony gny trozo ao gny fitahan'ny gn'anak'olo telo andro telo haly koa agnaty tany ao. Hindry hitsanga amy tarihan'olo toy amin'ny gn'andro fitsarà eo gn'olon'i Ninive ka handily azy, fa gn'olon'i Ninive nienga gny haratiany lafa nagnambaran'i Jonah gny hafatsy bak'amin-dRanagnahary. Fe, ingo misy be mandilatsy an'i Jonah gn'eto. Hindry hitsanga amy tarihan'olo toy amin'ny andro fitsarà eo gny mpanjaka ampela bak'antimo agny ka la handily azy, fa bak'amy faran'ny gny tany agny ro niavian'ny mpanjaka ampela eo hijanjy gny fahendrean'i Solomona, Fe, ingo, eto gny be tany Solomona. Lafa gny fagnahy maloto ro miboaky bakaminy gn'olo, la mandeha mitety tany maiky tsy misy rano, mila fiagnena fe tsy mahita. Ka la hoy gny vetsivetsiny hoe he, himpoly amy tragnoko niboahako gny agny aho. Lafa avy ao i, henteane ka maliolio tsy misy raha gnao, fa finafa ndraky fa hinentsy soa. Lafa bakeo i mandeha, ka la manday fagnahy fito hafa raty mare mandilatsy azy, la militsy rozy vo mipetraky ao. La manjary raty mare lako tany gny taloha gny hafaran'olo. Manahaky an'izay avao koa gny hanjo tarihan'olo raty fagnahy toy. Laha mbo nisafà tamin'olo teo Jesosy, ndreo ro reniny amin-dro rahalahiny nitsanga ambohitragno ao mila Azy. Laha nisy olo raiky nivola nanao zao taminy. Atia ro reninao amin-dro rahalahinao, ambohitragno ao mila anao. Laha nanohy an'olo nivola igny i ka nanao an'izao. Ia reniko? Vao ro ia rahalahiko? Laha nagnampatsy gny tagnany i ka nanondro gny mpianany vo nanao an'izao. Ndrety, reo gny reniko vo gny rahalahiko. Fa ndra ia se ro manao gny Tompo ny Babako an-dagnitsy agny, la i ro rahalahiko vo anabaviko vo reniko. Toko fahafolo telo amby. Lafa niboaky bakantragno ao Jesosy tamin'andro o, la nandeha ka nifitaka agn'olon-driaky egny. Voho nivory taminy eo gn'olo maro, ka la nagnaniky tamy botry raiky ie voho nifitaky egny. Fa gn'ologny iaby nitsanga agn'olon-driaky eroy. La nisafà raha maro agnohatsy tamin-drozy nanao an'izao i hoe. Ingo gny mpamboly raiky nandeha hamendraky tabiry. Lafa namendraky i, gny ilany nilatsaky agnolodaly eo, vao niavy gny voroko la nandany azy. Gny ilany nilatsaky amy tany vatovato ka la nalaky namaky fa narivoky gny tany nilatsahany. Fe nalazo regny lafa nafana gn'andro, fotony tsy nanambahatsy, ka la nimaty. Gn'ilany koa nilatsaka amy tany nisy fatipatiky, la nitombo gny fatipatiky ka la nanjetsiky androzy. Gn'ilany nilatsaka an-tany soa ka la namoa, teo gny nahasesy zato, teo gny nahasesy enimpolo, vo gn'ilany nahasesy telompolo. La mijanjigna soa ze manam-pitilo. La nisiziky vo nanao an'izao azy mpianatsy regny. Magnino iha magnohatsa avao lafa misafa amindrozy io? Namaly an-drozy i ka la nisafa nanao an'izao. Fotony, nareo ro nengà hahay gny raha mietaky iaby amin'igny fanjakan'igny lagnitsy, fa tsy rozy. Fa ze mana ro hamea, ka la ho tsifotofoto gn'anagnany. Fa gny tsy mana, ndra gn'anagnany la mbo halà aminy. Ka zay gny fotony fa agnohatsy avao ro isafagnako amindrozy. Fa la magnenty rozy fe tsy raha mahita, la mijanjy rozy fe tsy raha mahajà, ndraky tsy misy raha azony. Ka miantonta amindrozy fagnambaran'i Isaia manao an'izao gny hoe he. Hijanjy maraimaray avao nareo fe la tsy hisy raha ho azonareo. Hagnenty maraimaray avao nareo fe la tsy hisy raha ho hitanareo. Fa tampy gn'ain'ign'olo toy. Voho fa maregnindregny gny fitilondrozy, ndraky napindrozy gny fijerindrozy, soa tsy hahapalotsy, voho soa tsy hahajà gny. fitilon-drozy, vo tsy no hahazo raha gn'arofony, ka hibaboky rozy ka la hahajanga azy aho. Velo nareo fa mahapalotso gny fijerinareo ndraky mahajà gny fitilonareo. Fa ambarako anareo gny to e, tsefa gny mpagnambara hafatsy ndraky gn'olo mahity, nagniry ta ho nahita gny raha iaby hitanareo fe la tsy nahita, vao ta ho nahajanjy gny raha janareo fe tsy nahajanjy. Ka zao i, janjignonareo gny ohatsy amin'igny olo namendraky igny. Laha eo gny mijanjy gny safan'ny gny fanjakan'ny gny lagnitsy fe tsy mahazo azy, la avy gny devoly ka magnombotsy gny safana latsaky agnainy ao. Io ro tabiry nipitsiky agn'olodala. Fa gny nipitsiky amy tany vatovato, igny olo mijanjy gny safà ka la malaky mandramby azy amy fisinisinia regny, fe tsy manambahatsy aminy ao gny safà fa tsy elela avao. Ka lafa avy gny harejea, ndra gny fampangegna noho gny safà, la malaky lavo i. Gny tabiry nipitsiky agnaty fatipatiky, tsy ino fa gn'olo mijanjy gny safà, fe tindrian'igny vetsivetsy lako amin'igny velomam-po an-tany eto gny safà, ndraky fitahin'igny hanagna ka la tsy mamoa. Fa gny tabiry nasindraka an-tany soa, tsy ino zay fa gn'olo mijanjy gny safà ndraky mahazo azy, la mamoa soa regny, gn'ilany la mahasesy in-jaton'igny nasindraky, gn'ilany koa igny enimpolo, vo gn'ilany telompolo. La nagnomea ohatsy hafa androzy koa i hoe. Manahaky olo raiky namendraky tabiry soa tankorany agny gny fanjakany gny lagnitsy. Lafa niroro gn'olo, avy gny raty, la namendraky sarivary ankorak'egny koa, zay vao nienga. Lafa nitiry gny vary ka niteraky, la niteraky koa gny sarivary, ka la niboaky gny maha sarivary azy. La niavy gny andevon'ny lehilahy io ka nagnontany azy manao an'izao, Baba, E, hoy i, ataoko tabiry soa moa lay nasindrakao ankorakao egny io? E, hoy ndraiky i, ka bakaia koa moa sarivary reo? Namaly androzy nanao an'izao i hoe, Ô, mpamoriky koa nanao an'izao o! Aho io andevo regny, ka tomponao va laha mandeha rahay hagnombotsy ndraky hamory sarivary regny? Aho i namaly, Aha, engao avao, tsy novoambotsareo liandraiky mbeo koa gny vary lafa nareo magnombotsy sarivary regny. Engaonareo ao avao samby hitombo rozy roroe, traky hiavian'ny gny mpatsibary. Ka lafa avy gny mpatsibary, hivola amin'ny gny mpamatsibary aho hoe he, Avorionareo aloha tseky gny sarivary vao feheonareo ho ankobognany fa ho roa. Bakeo avorionareo koa gny vary vao zay andeso andrihako agny. La nagnome ohatsy hafa androzy ndraiky i hoe. Gny fanjakany gny lagnitsy la manahaky gny vindra mirebaky, nalan'olo raiky toy vao nafendrana ambaibony ao. Io gny maliniky aminy gny voan-draha iaby, fe nitombo i ka la bevata mare mandilatsy gny traka, ndraky nanjary hazo, ka la avy kila gny vorotomily iaby manao tragno amy rantsany regny. La mbo nagnomea ohatsy hafa androzy ndraiky i hoe. Gny fanjakany gny lagnitsy la manahaky gny lalivay nalany gn'ampela ka nataony tagnaty lafariny telo meza traky nitomboan'ny lafariny igny iaby. Ohatsy avao ro nisafagnan'i Jesosy raha iaby reo taminy gn'olo maro, ka laha tsy nisafaha raha tamin-drozy ie, laha tsy taminy ohatsy avao. Soa hahalefy gny raha nosafagniny mpagnambara hafatsy manao an'izao ogny hoe. Hanokaky gny tsy hoviko hisafaha agnohatsy aho, hagnaboaky gny raha nietaky liany nioregnany gny tany. Bakeo, la nilitsy an-tragno ao Jesosy lafa baky nampibohogn'olo maro. La namonjy Azy mpianany regny vo nanao an'izao. Mba hazavagno aminay lahy, ohatry mifosigny sarivary ankorakegny igny. La nanohy i ka nisafa nanao an'izao. Gn'anak'olo ro mpamendraky gny tabiry soa, vo tany toy ro horaky. Ka gn'anaky gny fanjakà ro tabiry soa, gn'anaky gny devoly ro sarivary. Ka gny devoly ro mpamoriky mamendraka an'iregny. Gny faharano ro ohary amin'ny gn'andron'ny gny mpatsibary, vo gn'anjely ro mpamatsy bary. Ka laha vao heto ie, manahaky gn'ampikobogna vo agnoroa am-boloa ao gny sarivary gny hatao amin'ny gny domonan'ny gny tany. Hagniraky gn'anjely ny gn'anak'olo hamory ndraky hagnaboaky bakaminy gny fanjakany ao gny raha mandavo iaby vo gny mpanao raty, ka hanorak'androzy aminy gny fagnoroam-by misy bolo be milebaleba. Ao ro hisy gny fihontoha ndraky gny fagneheram-baza. Bakeo. Hipiriapiriaky manahaka andro gny mahity amin'ny fanjakan'ny babandrozy ao. La mijanjigna soa ze manam-pitilo. Gny fanjakan'ny lagnitsy la manahaky gny hanagna bevata tsy legnalegna naetaka am-baibo agny. Ny hitan'olo raiky toy raheo ka la naetany koa. La nanitranitra gn'ainy ka nandeha namarotsy gny hanagnany iaby vao nikalo baibo. Vao zao koa, gny fanjakan'ny gny lagnitsy la manahaky olo mpamarotsy raiky nila vatosoa toy. Lafa nahita karazan-tsafira raiky agnabo vilia i, la niongaky namarotsy gny hanagnany iaby ka la nikalo azy. Vao zao ndraiky, gny fanjakan'ny gny lagnitsy la manahaky harato natorak' andriaky egny io, ka la nahavory gny karazan-draha ao iaby. Narangan'ny gn'olo an-tety egny lafa niatriky, ka la nifitaky gn'olo nifily ze soa najobony an-tsobiky, fa gny raty nariany. Hanahaka an'izay koa amin'ny gny domonan'ny gny tany. Hiboaky gn'anjely hagnavaky gny raty fagnahy amin'ny gny mahity, hanoraky gny raty am-boloa be. Ao ro hisy gny fihontoa ndraky gny fagneheram-baza. Fa azonareo iaby va raha zao? Ee, hoy rozy taminy. La nisafa nanao an'izao tamin-drozy i e. Eka moa, ze mpanoradily nampianary ka nanjary mpianatsy gny fanjakan'ny gny lagnitsy, la samby manahaky olo tompotragno raiky magnaboaky bakaminy gny hajariny ao gny raha vao vo gny raha ela. Lafa nahaefa ohatsy iaby reo Jesosy la nengagneo. Vo lafa niavy an-tanindrazany ao ie la nampagnanatsy gn'olo tan-tragnon-dranagnahary ao. Tseriky gn'olo ka la vaky vola nanao an'izao. Bakaia gny nahazoan'i Lehity hihy tsy voa fahefa hanaovany asa bevata toy? Tsy anakilahin'i Ly Tsarapati igny va ty? Ka tsy Maria va gn'agnaran-dreniny? Vo tsy Jakoba noho Josefa ndraiky Simona vo Jodasy va gny rahalahiny? Tsy amintsika eto iaby va gn'anabaviny? Ka bakaia gny nahazoany raha iaby zao? La voafo taminy rozy. Fe hoy Jesosy tamin-drozy. Tsy raha misy mpagnambara hafatsy vazavaza laha tsy an-taniny eo vao amin-dry longony eo avao. La tsy nanavany asa bevata maro gny teo, fotony tsy nanam-pahatokisa rozy. Toko fahafol'efats'amby. Tamin' andro zay, nahajanjy gny lazan'i Jesosy mpanjaka Heroda Antipasy. A hoy i tamin' gny mpanompony. Jaona mpanao badisa egny zay. Fa nifoha izao ka velo ndraiky ka zay anagnany hery anavany asa bevata zao. Fa sinambotsy Heroda Antipasy Jaona i tamin' io. Vinahony ka la nataony angadra ao noho gn'aminy Herodiasy valiny Filipo rahalahiny. Fotony Jaona nanao an'izao taminy. Mandika lily iha laha manambaly azy. La nikinia hamono azy Heroda, fe natahotsy, fotony nataon'ign'olo ho mpagnambara hafatsy Jaona. Ka lafa niavy gny fisiniasinian'ny gn'andro nahaterahan'i Heroda, La nitsinjaka ankatrehany eo gn'anak'ampelan'i Herodiasy igny ka la nampisinisiny an'i Heroda. Ka la nanao vava ey fa hagnomea azy ndra ino ino ze raha angatahiny. Namean-dreniny loha raty ajampela igny, ka la nanao an'izao hoe. Andeso ampinga ho amiko eto gny lohan'i Jaona Mpanao Batisa. La nihontoky gn'ain'i mpanjaka igny, fe noho gny vava fa nataony Ndraky gn'olo nagnotro azy nijabo teo, la nagnina avao i hagnomezany ajampeleo raha ilany zao. La nagnirak' olo hanampaky gny lohany Jaona angadra ao i. Bakeo nandesy ampinga gny lohany Jaona voho nameany ajampele igny. Ka la nandesiny amin-dreniny agny amizay. La niavy amizay gny mpianatsy Jaona nangalaky gny fatiny ndraky nandevy azy. Voho zay rozy nandeha nagnambara tamy Jesosy agny. Lafa nahaja an'io Jesosy, la niondram-botry, nienga agneo handeha hitolaka andio monto agny. Vo lafa nahajanjy an'izay koa gn'olo, la samby niongaky baka an-tanàny agny iaby, ka la nandeha mbantety egny nagnoriky an'i Jesosy. Lafa nizotso baka ambotry egny Jesosy, la nahapalotsy olo maro, la niferegnesany olo reo, ka la tinahany ze magnelo amindrozy eo. Lafa nitsofotsy gn'andro, La namonjy azy mpianany reo ka nanao an'izao hoe. Andio monto antsika toy. Ndraky fa hariva gn'andro. Abogno agny olo reto hamonjy tanà, soa hikalo hany. A hoy Jesosy tamin-drozy. Ameonareo hany rozy fa tsy haboa amizao avao. A koa hoy mpianatsireo namaly azy. Ka tsy misy raha gn'aminay atoy, laha tsy mofo limy vo fia roe avao. A hoy i e. Andeso bakao ze ao. La vinolany gn'olo hifitaky mbamin'ny akata egny mbegny. Vory nambiny gny mofo limy voho gny fia roe. La niandra lagnitsy ka la nanao mahavelo an-dranagnahary. Voho lafa vinakivaky ny mofo regny la namiany any mpianatsy regny. Voho mpianatsy reo koa ro nizara azy amin'ny gn'olo. La samby nihina iaby rozy ka la vintsy. Bakeo laha nakobo gny sisa tsy nilany la nahatsiky sobiky 12 amby. La tokotokony ho 5000 lahy gny nihina i tamin'io. Tsy agnatin'ny isak'izay gny zaza amin'ny gn'ampela. Teo noho eo, la nanobihy gny mpianany hiondram-botry Jesosy, hitsaky an-daforiegny aloha traky hampibognany gn'olo maro. Ka lafa nabony iaby gn'olo, la niranga ambohitsy egny ie, hitolaky hisoloho. La nifitaky raiky eo i, ndra iro lafa nitsofotsy gn'andro. Fa lafa tagnivon-driaky egny i botry igny, la navembeny gny tambongon-drano, fa nanampiky azy gny tsioky. Nandeha nagnamy mpianany regny egny Jesosy lafa tokotokony ho tamin'ny efatsy maray, ka nandehandeha agnabo riaky egny. Lafa nahita azy nandehandeha agnabo riaky egny gny mpianatsy, la natahotsy ka nanao an'izao. Angatry io. Ka la nitoreo rozy fa natahotsy. La tsy nandigny ela Jesosy nisafa tamin-drozy hoe. Misinisinia fa zaho avao toy ka matahotsy. Aho i Petera namaly azy. Tompo, laha ia vatany io, ampandehano agnabo rano aminao egny moa aho. La hoy i hoe. Avia! La nizotso bak'ambotry egny Petera voho nandeha agnabo rano ho amy Jesosy egny. Fe lafa nahita tsioky bey igny i, la natahotsy, ka i ho niepoky e la nikaiky hoe he. Sarombao aho, Baba! Nindry amizay la nagnampatsy gny tagnany Jesosy voho nandramby azy ka nanao an'izao. Nao kely fahatokisa toy, nagnino iha nitototsy io? La niegny tsioky igny lafa niondram-botry ao rozy roe lahy. Kila gny tagnaty botry ao iaby la nihohoky ankatrehany eo voho nanao an'izao hoe. Anakin-dranagnahary vatany lahy iha. Lafa nitoly soa rozy, la niavy antetin'i Genesareta eo. Voho lafa nahay azy koa gny tompon-tany teo, la nagniraka amin'ny gny tany mbagnetiketriky egny handay gny magnelo iaby aminy eo. Nangataky taminy rozy soa hagnenkegnany gny hitsapan-drozy ndra gny rambotsikiny avao. Ka ndra Iesia ro nitsapa gny rambotsikiny, la janga vatany. Toko fahafolo limy amby. La niagno amy Jesosy eo gny Fariseo vo gn'ilany amy mpanoradily baka Jerosalema agny ka la nanao an'izao. Magnino mpianatsao reo mandika gny fagnanarana amiany gny roazy eo, la tsy manasa tagna rozy lafa hihinan-kany? A hoy Jesosy namaly androzy. Nagnino koa nareo mandika gny lilin-dranagnahary io, ndra hoe namea fagnanara baka amin'igny roaza zao? Fa nanao an'izao Andranagnahary, Miasia gny ray amin-dreny. Vao zao koa, ho maty vatany ze magnompa ny babany ndra gny reniny. Fe nareo manao an'izao, ze mivola amy babany ndra amy reniny hoe he, kila gny raha iaby anjara anao bakamiko lafa nateriko ho Andranagnahary, la tsy raha magnahy ndra iro tsy hiasa ny babany. Ka la arobakareo gny safandra-Nagnahary amy gny fagnanaran-droaza nameanareo. Nareo soa vola magnatriky rety e! La to vatany safany say ampagnambara hafatsy mifotsy anareo manao an'izao gny hoe he. Vokoan'olo toy miasy ahy amin'igny sogniny avao, fagnainy la lavitsy ahy. Ka tsy misy fotony gny fivavahan-drozy amiko, fa rozy manao gny lilin'olombelo ho fampagnanara. La nikaiky gn'olo maro ho aminy eo i, ka la nanao an'izao amin-drozy hoe. Mijanjigna soa vo mandrambesa. Tsy gny raha militsy am-bava ao ro mampaloto gn'olo, fa gny miboaky baka am-bava ao, io ro mampaloto gn'olo. La namonjy azy mpianany reo ka nanao an'izao taminy hoe. Tsy hainao moa fa voafo fariseo reo laha nahajanjy safana ogno? La namaly nanao an'izao i. La hombota iaby kila gny raha tsy nambolen-drako an-dagnitsy agny igny. Engaonareo fa petariky jiky regny ka laha gny jiky ro mitariky gny jiky. Hanao akory rozy la samby ho latsaky an-davaky agny rozy. La namaly Petera ka nanao an'izao taminy hoe. Ambarao anay lahy gny dikany ohatsy zay. Aa hoy Jesosy. Ndra nareo koa va ka mbo tsy mahazo raha zay avao? Tsy hainareo moa fa gny raha militsy am-bava iaby la latsaky an-troky ao vao miboaky ambany agny? Fa gny raha miboaky baka am-bava eo raha baka agnay ao, ka zay ro mampaloto gn'olo. Fa baka agnay ao ro iboahan'ny gny say raty, gny vonoagn'olo, gny fandrobaha fanambalia vao gny hakarapilo, gny mandoza, gny halatsy, gny tomboteny, gn'ompa. Reo ro mampaloto gn'olo, fa gny mihina tsy manasa tagna tsy raha mampaloto zao. La niengagneo Jesosy ka nandeha amin'ny faritanin'i Tyro vao Sidona. Ingo gn'ampela Kananita raiky baka amy tany io ao, nikaiky nanao an'izao. Lombao lahy aho baba, iha anak'i Davida, ampijalen'ny devoly mare anak'ampelako zao iao. Fela tsy nanohy gny safany ndra a la nisiziky azy mpianany regny vao nangataky aminy nanao an'izao. Roaho agny io fa mahatorotoro baka farantsika ao. La nisafa nanao an'izao i hoe. Zaho tsy nirahy ho amin'olo hafa fa ho amin'ny agnondry trobo amy tarihan'Israely toy avao. Fela mbo nisiziky avao ampela egny ka nilaly ankatrehany eo vao nanao an'izao. Sarombaho aho lahy Ragnandria. La namaly azy manao an'izao i e. Tsy soa laha mangalaky gny hanin'ajà vao manoraka azy ho an'ny gn'anak'alika. Fe la hoy gny volany. To lahy zay Ragnandria, fe ndra gn'anak'alika koa ny ka la mihina gny raha latsadatsaky baka an-databon'ny tompony egny avao. La nanao an'izao taminy Jesosy. Njarahy, bevata fahatokisanao zao. La ho avy aminao gny raha ihagnanao. La janga tamin'io anak'ampelan'igny. Lafa niengagneo Jesosy, la nandeha nagnolotsy gn'antaran'i Galilia, la nagnambohitsy egny vao nifitakeo. La namonjy azy eo gn'olo maro, nanday gny kombo, gny jiky, gny moa, gny manankandra, vao gny hafa koa. Nampifitahy agnila tombok'i Jesosy eo rozy ka la nafahany iaby. Tseriky gn'olo laha nahita gny moa la mivola, vao gny manakandra la afaky, gny mikondray koa la mandeha soa, tsy va moa gny jiky la mahita, ka la nandrengy Andranagnahary gny Israely rozy. La nikaiky mpianany reo ho aminy eo Jesosy, nisafagnany manao an'izao. Feregnesako koahy olo reto. Fa telo andro zay gny nipetrahan-drozy amiko eto, ka la tsy manan-draha ho hany. Tsy teako hampolia avao rozy laha mbo tsy nihinan-kany, tsy novoantsaliko an-dala egny. A hoy mpianatsy regny taminy. Aia ro hahitanay mofo andio monto atoy hahavintsy olo lako toy? Nagnontany an-drozy Jesosy hoe. Firy gny mofo aminareo agny? Fito, voho fia maliniky tsy firik' avao. Hoy rozy, La nagninagn' olo hifitaky an-tany eo i, vaho nandramby gny mofo fito voho fia regny. Ka lafa baky nanao mahavelo an-dranagnahary ie, la namaky an-draha reo, la namiany gny mpianatsy. Vaho mpianatsy reo koa ro nizara azy amy gn'olo. La samby nihina iaby rozy ka la vintsy. Lafa navorivory gny sisa tsy nilany, la nahatsiky sobiky fito. Efatsarivo lahy gny nihina i tamin'io, hafany gny zaza amin'ampela. Lafa baky nampibogn'olo ie, la niondram-botry ka nitsaky agn'olo tsy Magadana egny. Toko fahafolo enign'amby. Niagno amy Jesosy eo gny Fariseo vo gny Sadoseo hitsapa fagnahy azy. La nangatak' azy. hagnaboaky famantara baka an-dagnitsy agny rozy. La namaly androzy nanao an'izao ie. Lafa avy gny hariva, la hoy nareo hoe he, Ho soa gn'andro fa mena lagnitsy igny. Vao lafa maraindray, hoy koa nareo hoe he, Ho raty gn'andro fa mena ndraky magniboky gny lagnitsy. Hainareo gny mandiniky tarehiny gny lagnitsy, fa tsy hainareo gny mamantatsy andro zao. La soso tsy mila famantara gny tarehan'olo raty ndraky tsalokay, tsy mitoetsy amin-dRanagnahary gn'ainy. Fe tsy raha hisy famantara hamea azy laha tsy gny famantara mifotsy an'i Jonah avao. La nienga androzy ka nandeha. Lafa niavy an-daforia egny rozy, la nihalignony gny mpianatsy gny nanday mofo. La nisafa nanao an'izao tamin-drozy Jesosy hoe. Manava soa nareo ka miambena tsy no ho azon'ny gny lalivain'ny gny Fariseo vao Sadoseo reo. La nifagnontany rozy ka nanao an'izao hoe. Vatsa lahy tsika tsy nanday mofo zay? Hain'i Jesosy rozy mifagnontany io, ka la hoy i tamin-drozy. Nao nareo kely fatokisa rety e! Magnino nareo mametsivetsy gny tsy fanagnanareo mofo o? Mbo tsy ambetsivetsinareo avao va? Va tsy tiaronareo gny mofo limy ho an'ign'olo 5000? Ka firy tanty gny sisa navorinareo, vao gn'amin'igny mofo fito ho an'ign'olo 400? Ka firy sobiky moa gny vorinareo tamin'igny? Ka ino gny tsy ahazoanareo azy? Fa tsy raha mifotsy gny mofo any raha safagniko aminareo zao. Fe miambena soa nareo, tsy novoan'igny lalivain'igny Fariseo vao Sadoseo reo. Niazon-drozy amizay raha safagniny igny, fa tsy raha mampiamby androzy amin'igny lalivain'igny mofo ie, fa amin'igny fampagnanaran'igny Fariseo vao Sadoseo reo. Lafa Jesosy ro niavy tamin'igny faritanin'i Kaisaria Filipo ao, la nagnontany mpianany reo nanao an'izao ie. Ataon'ign'olo ho ia moa gn'anak'olo? La nivola nanao an'izao rozy hoe. Eo gny manao anao hoe Jaona Mpanao Badisa, gn'ilany manao anao ho Elia, gn'ilany koa manao an'izao hoe Jeremia, tsy izay tsy izay gny raiky amin'ny mpagnambara hafatsy regny. A hoy i tamin-drozy. Zaho i io, ka nareo koa zao manao ahy ho ia? La namaly Petera hoe. Iha ro voalemin-dranagnahary, anakin-dranagnahary velo. La nisafaha taminy nanao an'izao Jesosy hoe. Velo ia Simona Barjaony. Fotony, tsy raha nofo tsy amin-dio ro nanoro an'izay anao o, fa Babako an-dagnitsy agny igny. Vao zaho koa misafa aminao, iha koa ro Petera, vato, ka agnabon'ny vato toy eto ro hagnoregnako gny fiangonako, ka laha tsy haharebaky gny fiangonako gny fahafateza. Hameako anao gny lakilen'ny gny fanjakan'ny gny lagnitsy. Ka ndra ino ino gny raha fehenao an-tany etoy, la ho fehe an-dagnitsy agny koa. Vao ndra ino ino gny raha hahanao an-tany etoy, la ho haha an-dagnitsy agny koa. La nandrara gny mpianatsy tsy noho hivola amin'ny gn'olo ndra iasia gny hoe, Iro voalemin-dranagnahary. Bakeo gny namotoran'i Jesosy nagnambara tamy mpianany reo hoe. Laha ho a Jerosalema agny aho, ka hampijalian'ny gn'olobe, voa gny lohan'ny gny mpisoro, ndraky gny mpanoradily, la ho vonoe. Fe hifoha aho lafa amin'ny gn'andro fahatelo. La naninto azy an-tagna Petera hitolaky, ka la nanao safaha fatratsy taminy nanao an'izao. Sagnatria aminao zay Ragnandria, ho lavitsy anao zao. La nitolika an'i Petera i vao nisafa azy nanao an'izao. La miangaha, ambohoko aty iha Satana, lefo antahezako iha. Fotony, iha tsy mametsivetsy gn'Andranagnahary fa gn'an'olo avao. La nisafa tamy mpianany reo amin'izay Jesosy hoe. La aheo gn'olo magniry ta hagnorik' ahy, la tsy himaniany gny vatany, vao handay gny hazo fijaleany ka la hagnorik' ahy. Fa ndra ia se ro ta handomba gn'ainy, i ro hahatrobo azy. Vao ndra ia se ro mahafoe gn'ainy noho gn'amiko, i ro hahavoalomba azy. Fa ino moa gny raha soa ho an'ny gn'olo, ndra i ro mahazo gny raha iaby an-tany etoy fe trobo gn'ainy? Va ino gny raha hataon'ny gn'olo ho solon'ny gn'ainy? Fa ho avy gn'anak'olo rekitsy gn'anjeliny iaby amin'ny gny voninahitsy ny Babany, ka la hagnomea valin-katea gn'olo iaby tandrify gny nataony. Safaniko aminareo gny to hoe, misy amin'ny gn'olo eto reto, la tsy ho maty traky hahitany gn'anak'olo avy amin'ny gny fanjakany. Toko fahafolo fito amby. Lafa niafaky enign'andro, la nandeha nitolaky Jesosy ka nanday an'i Petera voly tampoetsy raiky regny, Jakoba ndraky Jaona. La niranga amin'ny vohitsabo egny rozy, la niova tarehy tankatrehan-drozy eo ie, ka la nipiripiriaky manahaky andro ogny gny tarehiny, vo gny salony nanjary foty mazava manahaky jiro. Ndreo amizay Mosesy vo Elia niboaky tamy gny mpianatsy vo nirehaky tamy Jesosy. La nivola nanao an'izao tamy Jesosy Petera hoe. Nao raiko, soa laha mifitaka eto tsika, laha tomponao, engao aho hanao tragno salisora telo eto, raiky gn'anao, raiky gnan'i Mosesy, voho gny raiky gnan'i Elia. Laha ambony vola e! Ingo nisy hiboky mazava nanao arsaro androzy. Vohonay fivolagna rebaka amin'ny hiboky io ao nanao an'izao hoe. Toy gny anako teako ndraky tompoko, ie ro janjigno. Tampoko nahajanjy an'izay gny mpianatsy la lavo nihohoky ndraky natahotsy mare. La nandeha amindrozy eo Jesosy ka nanotohy androzy vo nanao an'izao hoe. Mitsangàna nareo fa ka matahotsy. Ka lafa niandra rozy, la tsy nahita olo teo laha tsy Jesosy avao. Vo lafa nijotso baka ambohitsy egny rozy, la nandrara androzy nanao an'izao Jesosy hoe. Ehy nareo tsy hivolambola amin'olo gny raha nihitanareo, traky hifohavany gn'anak'olo bakaminy gny maty. La nagnontany Azy manao an'izao gny mpianany hoe. Ka nao aza lahy, ino anavan'ny mpanoradily an'izao hoe, La Elia tseky ro ho avy aloha? Namaly androzy Jesosy ka la nanao an'izao. Ee, Elie olona ho avy vatany handre ny soa gny raha iaby. Fe ambarako anareo e, fa niavy any Elia, fe gn'olo ro tsy nahay azy, ka nanao ze raha teandrozy hatao aminy. La manahaky an'izay koa gny hampijaliandrozy gn'anak'olo. La azon'ny gny mpianatsy amizay fa Jaona mpanao badisa safagniny tamindrozy io. Lafa niavy tamin'ny gn'olo maro eo rozy, ingo gny lehilahy raiky namonjy an'i Jesosy, nitongaliky takatrehany eo ka la nanao an'izao hoe. Ragnandria, feregneso lahy anakilahiko zao, fa azon-dolo raty ka la mahaferegnay mare. Fa maramaray gny antontanam-bolo ndraka an-drano eo. Fa navonjiko mpianatsao reo any, fe tsy nihain-drozy gny magnafak'azy. La namaly azy nanao an'izao Jesosy hoe. Nao nareo tarihan'olo tsy matoky ro fatsalokay rete e! Hipetraky lava aminareo eto va zaho? Traky mbia va gny handeferako aminareo? Andeso bakao i! La nitrivotsy Jesosy ka la niboaky gny devoly ka la janga tamin'izay zaza egny. La nandeha antsokosoko tamy Jesosy eo mpianatsy regny ka nanao an'izao taminy. Nagnino va rahay tsy naharoaka azy io? A hoy Jesosy tamin-drozy. Fotony, kely gny fahatokisanareo. Fa ambarako anareo vatany e, laha nareo ro mana fahatokisa, ndra io ro fahatokisa kelikeliky manahaky voan-draha mirebaky io, ka mivola amy vohitsy roy hoe he, Mifindrà eroa iha, la hifindra vohitsy io. Vo tsy hisy raha tsy ho hainareo hatao. Fe karazany raiky igny, La tsy raha mahefa miboaky laha tsy roahy aminy fivavaha vao gny fehivava. Laha mbo ta Galilia agny rozy, la nisafaha taminy gny mpianatsy nanao an'izao Jesosy. Fa hatolotsy gn'olo gn'anak'olo vao ho vonoeny. Fe aminy gn'andro fahatelo la ho fohavy ndraiky i. La naferignay mare rozy. Lafa niavy ta Kapernaomy ao rozy, La namonjy an'i Petera gny mpitaky gn'ambakimiran'ny sekely, vo nanao an'izao. Ramosenareo o va tsy mandoa gn'ambakimiran'ny sekely? A hoy Petera. Mandoa i e! I niavy an-tragno ao Petera ei, la tinegnategnan'i Jesosy safaka nataony an'izao hoe. Ino gny vetsivetsinao Simona? Bak'aminia moa ro andrambesany gny mpanjaka an-tany etoy gny haban'enta ndraky gny vili-loha? Bak'aminy gn'anany va, va bak'amin'olo hafa? A hoy Petera taminy. Baka amin'olo hafa. La hoy koa Jesosy. Potaky moa gn'anaky lahy zao i. Fe tsy no hampeloka androzy amintsika, ndagny aho ho andriakegny ka mamintagna. Ka la rambeso gny fiazonao voalohany, vo sokafo gny vavany fa la hahita drala sekely ao iha. Andeso vo hameo androzy, ho bakamiko vo bakaminao. Toko fahafolo valo amby. Tamy lera eo avao, la namonjy an'i Jesosy gny mpianatsy vao nivola nanao an'izao taminy. Ia moa ro be mare amin'ny fanjakan'ny lagnitsy ao? La nikaiky ajà raiky ho amine eo i, ka nampipetrahiny agnivon-drozy eo. Vao hoy i tamin-drozy. Safagniko aminareo gny to e, laha tsy miova toetsy nareo ka hanahaky gn'ajà, la tsy hanagn'anjara amin'ny fanjakan'ny gny lagnitsy ao vatany. Ka ndra ia sia ro hiambany hanahaky an'ajà toy, la i ro ho be mare amin'ny gny fanjakan'ny gny lagnitsy ao. Vo ndra ia sia ro mandramby ajà raiky manahaky an'itoy amin'ny gn'agnarako, la mandramby ahy koa. Fa ndra ia sia ro mandavo gny raiky amin'ny gny maliniky matoky ahy regny, la mbilako agnantogna bolokom-bato fandesanam-bary am-bozo i, vo aeboko andriak' amamoy egny. Hapoia hilitsy amin'ny gn'olo toy iaby noho gny halavoa. Fa la ho avy vatany gny halavoa, fe la hapoia hilitsy amin'ny gn'olo mahavy halavoa zay. Ka laha gny tagnanao, ndra gny tombokao ro mahalavo anao, firao agny, vo ario tsy ho aminao egny. Fa soa avao ndra iry ro manan-kandry ndra mikondray, fe militsy amin'ny gny haveloma agny. Tany gny hanan-tagna roe ndra tomboky roe, fe hatorak' ambiloa be tsy domo. Vo laha gny masonao ro mandavo anao, akatraho io vo hario tsy ho aminao egny. Fa soa avao ndra io ro koto-maso raiky iha militsy amin'ny gny haveloma agny, tany hana-maso roe fe hatorak' andavaky gny biloa be agny. Ehe, manava soa nareo, tsy no tsy hagnisy fotony gny maliniky ndra iro raiky avao, fa safagniko aminareo e, gn'anjelin-drozy an-dagnitsy ao mifagnatriky amy babako ao maray-maray. Fa avy gn'anak'olo hila ndraky handomba gny trobo. Ka ino moa gny vetsivetsinareo? Laha misy olo managn'aondry zato ka trobo gny raiky, tsy engany ambohitsy egny va 99 amby regny vao mandeha e mila raiky trobo ogny? Ka ambarako anareo gny to, fa laha hitany raiky nitrobo ogny, la hampisinisiny azy mare, tany zay gn'ilany 99 amby tsy nitrobo regny. Manahaka an'izay koa, tsy tompon'ny Babanareo an-dagnitsy agny gny hahatrobo ndra gny raika avao amy maliniky reo. Laha manao hadisoa aminao gny longonao, mandehana aminy agny iha, vao mitolaha nareo roe ka atoroa azy gny hadisoany. Laha i ro mijanjy anao, metinao izay. Fa laha tsy mijanjy anao i, la magnandesa olobe raiky, ndra roe, soa hifehy soa gny safà hifanava iaby atrehiny gny vavaolombelo roe ndra telo. Fa laha mbo tsy mijanjy an'ireo koa i, la andeso amin'ny gny fiangona. Vao laha tsy mijanjy gny fiangona koa i, la atavo manahaky gn'olo tsy jiosy voa gny mpitaky haba. Safagniko aminareo gny to e, ndra ino ino gny raha fehenareo an-tany etoy, la ho fehe an-dagnitsy agny koa. Vao ndra ino ino hahanareo an-tany etoy, la ho haha an-dagnitsy agny koa. Vao safagniko aminareo ndraiky koa, laha eo gny roe aminareo mifagnenky an-tany etoy, ndra aminignino ndra aminignino ka hangataky raha, la ho azony bakaminy Babako an-dagnitsy agny raha zay. Fa ndra aia aia ro ivorian'gny roe ndra telo amy gn'agnarako, la ampagnevoen-drozy eo aho. La namonjy azy Petera ka nivola nanao an'izao hoe. Nao raiko, manao hadisoa impiry amiko moa gny rahalahiko ka la mbo ho vita aminy aho? Impito va? A hoy Jesosy taminy. Aha! Tsy impito ro safagniko aminao, fa impitopolo fito amby. Fa zaho i, Gny fanjakany gny lagnitsy la manahaky gny raha nataony mpanjaka raiky toy, ta hagnody gny fihitsy ny mifotsy gny dralany. Laha vao namototsy nagnody i, ingo gny raiky nitrosa drala tapitrisa maro taminy nandesy aminy eo. Ka lafa tsy nahaloa gny trosa n'olo, la nampamiliany gny tompony, rekitsy gny valy amin'anany voa gny hanagnany iaby hagnefaha gny trosany. Fe la nihohoka ankatrehany eo fihitsin'igny, vao nanao an'izao, Mahalignisa ahy lahy Ragnandria, ka ameo andro aho fa hefako iaby gn'anao. La naferignay azy tompony igny ka namototsy azy vao nahafoy gny trosa taminy. Fe lafa niboaky bakeo lihigny, nahita mpiasa namany raiky koa nitrosa-drala tsy firiky taminy. Sinambony ry, ka la fineo ny vao nataony anjao. La efao koa trosako aminao ogny. La nihohoko antombony eo mpiasa namany igny vao nisoloa nanao anjao. Mahalignisa ahy koahe. Ameo andro aho fa hefako gnanao. Fe la tsy nimety fa la ginadra ny ry traky hahaefa-drala an'igny. La fa nahita an'io gny mpiasa naman-drozy, la nivoa fo, ka nandeha nanisy igny raha nataony amy naodaben-drozy igny agny. La nampanintogniny tompony igny i ka nataony an'izao, Nao koahy, hondy olo raty iha! Fa nafoeko iaby gny dralako taminao, fotony nisoloho tamiko iha. Ka tsy tokony ho nandefitsy tamy mpiasa namanao koa va eha, manahaky nandeferako taminao ogny? La neloko tompony igny ka nampilitsy azy amin'igny soa lilo, soa halilovany, traky hagnefany gny trosany iaby. Manahaka an'izay avao koa gny hataon'i Babako an-dagnitsy agny anareo, laha mbo hitan-keloka amin'igny longonareo iaby nareo. Toko fahafolo sivy amby. Lafa nahaefa safà iaby reo Jesosy, la nienga baka Galilia agny ka la niavy amy gny faritanin'i Jodia ao, agnolotsy gny vavaranon'i Jordany. Voho nisy olo maro nagnoriky azy ka la nagnafaky gny magnelo tao i. Niagno aminy eo koa gny Fariseo, nitsapa fagnahy azy nanao an'izao. Mahazo magnary valy va gny lehilahy ndra ino ndra ino gn'agnalegnana ny valiny? Namaly an-drozy i ka nanao an'izao. Tsy vinakinareo va gny Soratsy Masy, fa ze nanao an-drozy bak'amboalohany la nanao an-drozy lehilahy vo ampela? Ka amizay hoy Ndranagnahary hoe he. La hienga gny babany amin-dreniny gny lehilahy vo hitraoky amin'ny valiny, ka la hanjary nofotsy raiky avao rozy roroe. Ka fa tsy roa koa rozy amizay fa nofotsy raiky. Ka ehe, tsy ampisarahin'olo koa ze fa natraokin-dRanagnahary. Nagnontany azy rozy hoe. Ka nagnino Mosesy nagnina gny hagnomeza taratasy fagnetoa vao fagnariam-baly io? La namaly an-drozy nanao an'izao Jesosy. Ny hery lohanareo ro nengan'i Mosesy anareo hagnary valy, fa tsy nanahaka an'io i tamin'igny famotorany. Fe zao gny safagniko aminareo e, Ndra ia sia ro magnary gny valiny, laha tsy noho gny fandratovany gny valy avao, ka mangalaky ampela hafa koa, la olo karapilo izay. Vo ze olo mangalaky gn'ampela narian-dahy, la mbo karapilo koa. A hoy mpianany ireo taminy. Laha zao gny raha manosotsy ataon'igny lehilahy amin'igny valiny, la sitrany tsy manambaly. Nisafà tamin-drozy nanao an'izao i. Tsy raha gn'olo iaby ro mahay mandramby safà zay fa ze namea azy avao. Eo gn'olo ilany fa nataon-draha benalinga baka an-trodreniny agny, eo gn'ilany nataon'olo benalinga, eo koa gn'ilany nanao benalinga gny vatany noho gny fanjakany gny lagnitsy. Ze eo gny mahay mandramby an'izay, la mandrambesa. La nandesy amy Jesosy eo gn'ajà maro soa ho tsapany loha ndraky hisolohoany amin-dRanagnahary. Ka i eo ie nandroaky an' ajà reo gny mpianany. Fe hoy Jesosy. Engaonareo ajà reo ho amiko etoy fa kararà, fa any gn'olo manahak' androzy gny fanjakany gny lagnitsy. Lafa baky nitsapa loha androzy ie, la niengagneo. Voho ingo gn'olo raiky nisiziky azy, ka la nagnontany nanao an'izao hoe. Ramose, ino lahy gny raha soa hataoko, hanagnako gny haveloma tsy domo? La namaly azy nanao an'izao Jesosy hoe. Magnino iha magnontany ahy mifotsy gny raha soa eo? Raika avao gny soa. Laha iha magniry ta hilitsy amin'ny gny haveloma, ambeno soa gny lily. Nagnontany i hoe. Ino tsy ino iaby zay? La namaly nanao an'izao Jesosy. Gny hoe he, ka mamono olo, ka mandranto, ka mangalatsy, ka manombo teny, miasia ndro baba amindro neny. Vao tiavo manahaky gny vatanao gny namanao. Nivola tsorajalahy io ka nanao an'izao hoe. Fa niambiko aby izao, ka mbo ino lay gny handrako? La nisafà taminy Jesosy ka nanao an'izao hoe. Laha ia ro ta ho olo soa vatane? Ndagny, avilio gny hanagnanao iaby, vo hameo gny latsa, laha hanan-kajary an-dagnitsy agny iha. Bakeo, ndao, magnoriha ahy. Laha nahajanjy safà zay tsorajalahy igny, la nienga ndraky nihontoky gnainy fa olo la nanan-kanagna vatany ie. La nisafà nanao an'izao tamy mpianany reo Jesosy hoe. Ambarako anareo gny to e, laha ho hasosora vatany gny hilirany gny mpagnarivo amy gny fanjakany gny lagnitsy ao. Zao ndraiky gnahy aminareo e, la mbilako ho mora gny hiliram-bare aminy gny hirim-pitrebiky, tany gny hilirany gny mpagnarivo aminy gny fanjakan-dRanagnahary ao. Lafa nahajanjy an'io mpianatsy regny, la tseriky vatany, ka nanao an'izao. Ka ia koa lahy ro ho voalomba laha izaho i e? Jinerin'i Jesosy rozy ka nataony an'izao. Raha tsy hain'ign'olo atao zay, fe hain-dRanagnahary, fa i avao ro mahay gny raha iaby. La namaly nanao an'izao Petera. Fa nenganay anikila gny raha iaby ka nagnoriky anao rahay, ka ino moa zao ro ho azonay? A hoy Jesosy tamin-drozy. Ambarako anareo gny to e, lafa amin'igny fagnavaoza ka hifitaka amin'igny sezy fiebagna amboninahiny eo gn'anak'olo, nareo magnoriky ahy io koa la hifitaka amin'igny sezy fiebagna 12 ka la handily gny foko an'Israely 12. Voakila gny nienga tragno, tampoetsy raiky, nahafoe ray amin-dreny, anaky, tany, noho gn'agnarako, la handramby injato loloha vo handova gny haveloma tsy domo an-dagnitsy ao. Fe tsy efa gny voalohany ho tra-parany, vo tsy efa koa gny farany ho voalohany. Toko faharoampolo. Lambotinohin'i Jesosy safa zay ka hoy i hoe. Gny fanjakan'ny gny lagnitsy any la manahaky lehilahy raiky mpamboly toy, niboaky maraindray hagnarama olo ho an-tanimboalobony agny. Ka lafa nifagnenky taminy gny mpiasa i fa drala denaria raiky san'andro gny karama, la nampandeha androzy an-tanimboalobony agny i. Vao niboaky koa i tamy sivy rangaranga andro igny ka nahita olo nifitaka avao am-bazary egny. Hoy i tamindrozy, Ndagny koa nareo magnantanimboaloboky agny fa hameako koa gnanareo. La nandeha rozy. La mbo niboaky ndraiky i lafa tamy midi gn'andro mileale egny. Vao la mbo nanao an'izay avao lafa nifolaky gn'andro. Vao lafa tokotokony ho tamy limy malemy andro igny, la mbo niboaky ndraiky i ka nahita olo hafa koa nifitaka eo avao. Ka la hoy i tamindrozy, Magnino nareo la mampirogna andro mifitaka eto avao o? Hoy gny fanoignandrozy, Tsy misy olo magnarama anay moa ka! La hoy lehilahy igny tamindrozy, Ndagny koa nareo magnantanimboaloboky agny. Lafa nihariva gn'andro, la hoy gny tompon'igny tanimboaloboky tamin'igny mpitan-kanagnany, Kay bakao mpiasa reo, ka aloavo gny karamandrozy, afotoro amin'igny ilany niavy tafara mare reo ka latraka amin'igny niavy taloha mare regny. Ka lafa niavy gny nilitsy tamy limy malemy andro regny, la samby nandramby drala denaria kiraidraiky. Vao lafa niavy amizay gny ilany taloha mare regny, la nitamà handramby mandilatsy anizay rozy, fe hondy samby drala denaria iaby avao ro niazony. Ka lafa nandramby anizay rozy, la nimoemoe tamy lehilahy igny nanao anizao hoe he, Olo tafara reo anie ka niasa lera raiky avao, ka magnino raha hay olo matin'igny havozaha vao niaritsy gny tanign'androko reto nampindrizinao karama amindrozy io? Fe namaly i ka nanao anizao tamin'igny raiky amindrozy hoe he, Nao longoko, tsy raha manao gny tsy to aminao aho? Tsy drela denaria raiky va ro nifagnenkegnantsika? Andeso gn'anao ka ndagny iha. Fa raiky tafara roa teako hamea manahaky gn'anao koa. Tsy mahazo manao ze teako atao amin'ny gnahy va aho? Raty va gny fagnenteanao ahy, fotony soa aho? Manahaka an'izay koa, gny farany ho ly voalohany, vao gny voalohany ho ly farany. Lafa nandeha nagna Jerosalema agny Jesosy, la nanday gny mpianatsy folo roa amby lahy nitotsy tseky. Ka nisafà tamindrozy tan-dala egny nanao an'izao. Miranga ho a Jerosalema agny tsika toy e, gn'anak'olo laha atolotsy amin'ny gny lohan'ny gny mpisoro vo mpanoradily reo, ka la ho lilian-drozy ho vonoe. Vo hatolodrozy gny tsy Jiosy soa hataony fihehea, ro ho vangoeny vo ho rantsagnan-drozy an-kazo fijalea. Fe la hifoha ndraiky. amin'ny gn'andro fahatelo. Ka tamin'izay, la namonjy an'i Jesosy gny valin'i Zebedio, voho Jaona, voho Jakoba anaky lahin-drozy regny, la nitongaliky nangataky raha taminy. A hoy i tamin-jaraha io. Ino raha ihagnanao zao? La nivola nanao an'izao taminy ie. Magninà gny hipetrahana anankiroe lahy reto amy fanjakanao ao, gny raiky ho ankavananao, vaho gny raiky ho ankavianao. Namaly an-drozy nanao an'izao Jesosy. Tsy hainareo raha angatahinareo zao. Ho tantinareo va gny fangirifiria hidridiako? A hoy rozy namaly azy. Tantinay avao. Hoy amizay i tamin-drozy. Eka, la hidridry vatany nareo, fa gny hifitaka ankavanako ndraiky ankaviako zay lahy, tsy anjarako gny hagnome an'izay, fa ze fa hinentsy ny babako hahazo azy ro hame azy. Lafa nahajanjy an'izay gny folo lahy amy ny mpianatsy regny la neloky gn'ilany roe lahy regny. Fe nikaiky androzy Jesosy ka nanao an'izao. Hainareo fa gny mpanjakan'igny tsy Jiosy la mampanompo gn'olo ny vatany, vao gny be la manindritindry mare. Fa gn'aminareo tsy manahak' an'izay. Fa ze ta ho be aminareo la i ro hanompo anareo. Vao ze ta ho lohany aminareo la i ro hanompo anareo. Manahaky gn'anak'olo tsy avy ho tompoe fa hanompo, ka la hanolotsy gn'ainy ho vilign'ainy gny maro. Lafa niongaky baka Jeriko ao rozy, la tsefa gn'olo nagnoriky an'i Jesosy. Ndreo koa gny jiky roe lahy nifitaka agn'olo-dala eo, ka lafa nijanjin-drozy fa Jesosy mandry o, la nikaiky mare rozy ka nanao an'izao hoe. Feregneso lahy rahay baba, i anak'i Davida. Rinarany gn'olo tsy hivola rozy, fe la izay ro nampanjeky androzy nikaiky mare ndre nanao an'izao. Feregneso rahay lahy baba, i anak'i Davida. Laniegny Jesosy voho nikaiky androzy nanao an'izao. Ino moa raha tianareo hataoko aminareo o? A hoy rozy. Ataovy mahita lahy ny masonay Ragnandria. La naferignay androzy Jesosy ka nitsapa gny masondrozy ka la nahita ndraiky. Voho nagnoriky an'i Jesosy amizay rozy. Toko faharoampolo rek'amby. Lafa nariniky an'i Jerosalema rozy ka niavy ta Betifaga am-bohitsy Oliva ao, la nagniraky gny roe amy mpianany regny Jesosy ka nanao an'izao tamin-drozy hoe. Ndagny nareo ho amy tanà jilonareo roy egny, fa laha vao militsy tanà eo nareo, la hahita boriky moroanaky mirohy eo. Hahao ka la roaho bakao ho amiko etoy. Laha eo gny mivola anareo, la ataovo an'izao hoe he, Ilà ny Tompo raha reto, la tsy ahoany ino fa la hameany handesinareo. Io ro niboaky soa hahalefy gny raha nampivolagny gny mpagnambara hafatsy manao an'izao igny hoe. Volagno amin'i Ziona anak'ampela, Avy aminao ingo ny mpanjakanao, mpanjaka miambanimbany ka midikitsy boriky, gn'anaky gny boriky miasa. La nandeha mpianatsy regny nanao gny raha nagninany Jesosy androzy. La nanday boriky moro anaky igny vaho nandamaky gny sikin-drozy agnabony egny. Ka la nidikitsy amizay Jesosy. Vao la nandamaky gny siky tandala egny iaby gn'ankamaroan'ign'olo. Gn'ilany nanampaky tagnan-kazo, ka la nalahadahany andala egny koa. Gn'olo talohany egny vao gny nagnorik'azy tamin'io la nikoiky nanao an'izao. Hosana ho an'ny gn'anak'i Davida, soa tsipi-rano gny raike avy bak'amin-dagnan'Nagnahary, Hosana amin'ny gn'Agnabo mare. Ka lafa niavy ta Jerosalema ao i, la niherin-tseo nanao an'izao gn'olo iaby an-tanà ao. Ia va zao? Jesosy mpagnambara hafatsy baka Nazareta any Galilia agny igny io. Hoy gn'olo maro nagnoso azy regny. La nilitsy tan-kazavan-tragnoben-dRanagnahary ao Jesosy, ka la rinoany iaby gn'olo namaro tsy voho nikalo raha tao. Naongaongany iaby gny latabony gny mpanakalo drala ndraiky gny sezy fifitahany gny mpamarotsy mpizo. Vao hoy i tamin-dRozy. Fa sinoratsy gny hoe he, Ny tranoko tragno fisolohoa, fa nareo reto manao azy kizo fivotrehan-dahalo. La namonjy azy tan-kazavany gny tragnoben-dranagnahary ao gny jiky voho gny kombo, ka la nahajanga an-dRozy i. Fe lafa nihitany gny ben'ny mpisoro voho gny mpanora-dily gny raha mahatseriky nataon'i Jesosy, voho gn'ajà maliniky nikoikoiky an-kazavany tragnoben-dranagnahary eo nanao an'izao hoe, Hosana ho an'ny gn'anak'i Davida! La neloky rozy, ka nanao an'izao taminy. Janjinao va raha volagnin-drozy zao? A hoy Jesosy. Ee, mbo tsy vinakinareo moa sa fa manao an'izao gny hoe he, Bakamin'gny vavan'ajà maliniky voagn'ajà minono ro nataonao hahazoa fandrengea? La niengan-drozy Jesosy, ka niongaky baka an-tanà ao handeha Betania agny, ka la nitrà-pandrea tagny. Nimosare amizay i lafa nimpoly maraindray hagnan-tanà agny. La nahita hazo aviavy raiky agnolodaly eo i, la nagnegny. Hondy tsy nahita voany tegny i ndra raiky, fa la raviny avao. La nanao zao taminy hazo igny i e. La ehe tsy hamoa koa eha. La nimaiky am-pitsanganany eo avao hazo igny. Nitseriky mpianatsy regny laha nahita an'igny ka la nanao an'izao. Ka ino lahy la nahamaiky hazo am-pitsanganana eo? La nanao an'izao tamin-drozy Jesosy hoe. Ambarako anareo soa, fa laha manam-pahatokisa nareo ka tsy miatsatsy, laha tsy gny raha natao tamy hazo io avao ro ho vitanareo, fa ndra la hivola hanao an'izao anivohitsy ty nareo hoe he, Miomboa tea ka miantotà-andriaky agny, laha ho avy eo zay. Ka ndra ino ino gny raha hangatahinareo aminy gny fisolohoa, la ho azonareo laha matoky nareo. Lafa nilitsy tan-kazavany gny tragnoben-dranagnahary ao Jesosy ka nampagnanatsy, la namonjy Azy gny lohany gny mpisoro ndraky gn'olobe, ka nanao an'izao hoe. Fahefà manao akory moa anaovanao an'itoy io? Vao ia ro nagnomea fahefà zao anao o? Namaly an-drozy manao an'izao Jesosy hoe. Ka zaho koa hagnontany anareo raha raiky toy. Ka laha valeanareo zay, la hambarako anareo koa gny fahefà anavako anio. Gny badisan'i Jaona moa baka aia? Baka an-dagnitsy agny? Va baka amin'olo? La nifagnomea aloha nanao an'izao rozy. La ho volagnintsika gny hoe baka an-dagnitsy agny? Hifototsa antsika manao an'izao i zay e! Ka magnino nareo tsy natoky azy io? Fa la ho volagnintsika koa gny hoe baka amin'olo? Tsy hatahotsy gn'olo tsika, raha la ataon'ign'olo ho mpagnambara hafatsy vatany Jaona igny. La namaly an'i Jesosy rozy ka la nanao an'izao. Tsy hainay. Ah, hoy Jesosy. Laha izao moa ie, tsy ambarako anareo koa gny fahefana avako anio. Ino koa gny vetsivetsinareo amy raha raiky toy? Teo gny lehilahy raiky nanagnanaky lahy roe fizaiany. La namonjy talagn'olon'igny ka nanao anjao, Dagny koa ie hiasa am-baibo agny androany. Aho hoy gn'anany, Aha, tsy mahefa agny aho. Fe nanegnena ny fivolagnan'igny lafa bakeo ka nandeha avao i. La namonjy anany faralahiny igny koa nahody egny ka la mbo nanao anzay avao. La nanoigny safany gn'anany hoe he, Eka, hagnagny aho baba. Hondy tsy nandeha e. Ka ia amindrozy roalahy moa zao ro nanao gny tompon-drainy? Ah hoy rozy. Talagn'olon'igny. Ambarako anareo soa gny to. Hoy Jesosy tamin-drozy. Gny mpitaky haba vao gny tsy mirira, fa alian'ny fahalohanareo agny hagnamy fanjakan-dRanagnahary ao. Fa nanoro anareo gny lala-mahity ro niavian'i Jaona taminareo eto, fe tsy natoky azy nareo, fa gny mpitaky haba vao gny tsy mirira ro natoky azy. Ka ndra lafa nahita an'izay nareo, la mbo tsy nanegny avao, ka la mbo tsy matoky azy. Janjignonareo koa ohatsy raiky toy. Lehilahy be tany raiky toy namboly voaloboky, ka namahala azy arisaro. La nihaly famirita tambala ao i vao nagnory aboloha fijilova. La nahofany tamin'igny mpamboly amizay tanim-boalobony io, vao nandeha antany lavitsy agny i. Ka lafa niavy gny masaboly, la nagniraky gny mpamaraky ny. hangalaky gn'anjarany amy mpamboly regny agny. Fe sinambotsy mpamboly reo mpamarakiny regny, ka gny raiky kinabokabony, gny raiky la vinonony, vo gny raiky tinontany vato. La mbo nagniraky mpamaraky hafa ndraiky koa ei, maro mandilatsy taloha regny, fe la mbo nilizin-drozy manahaky teo regny avao koa. Farany, nagniraky gn'anany ho amin-drozy agny, fa hoy gny vetsivetsiny, Hiasy an'akoho rozy. Hondy lafa nahita anan'igny mpamboly regny la nanao an'izao, Intiky koa li mpandova egny, ndatsy ka hamono azy soa ho azontsika lovan'io. La sinambon-drozy vao naboan-drozy ambohom-baibo egny ka la vinonon-drozy. Ka lafa avy tompom-baibo ogny, hataony akory moa mpamboly reo? Ah hoy Rozy, Loza la tsy ho hay ny famonoany olo raty reo, vao gny baibo hagnilirany mpamboly hafa koa, olo hagnomegna anjarany saky masaboly. Ah hoy Jesosy tamin-dRozy. Mbo tsy vinakinareo moa sa fa amin' gny soratsy masy aogny? Soratsy manao an'izao ogny hoe he, Ny vato narian' gny mpanao tragno, igny ro nanjary orim-bato, baka amin-dRanagnahary io, ka la raha soa mahatseriky ny hahitantsika azy. Ka laha heto ie, zao gn'ambarako anareo e, Halaminareo gny fanjakan-dRanagnahary ka hamiagny tany mahavokatsy azy. La ho torotoro ze eo gny lavo amy vato toy, vo ze iantontany la ho pitry. Lafa nahajanjy gny ohatsy nataon'i Jesosy gny lohan'ny gny mpisoro vo gny Fariseo, la nahay fa rozy avao taky horin'io. Ka la nametsivetsy gny hanambora azy rozy, fe natahotsy gn'olo koa. Fotony, nataon'ny gn'olo ho mpagnambara hafatsy vatany Jesosy. Toko faha 22. Voho nanohy an-drozy Jesosy ka nisafa agnohatsy ndraiky hoe. Manahaky mpanjaka raiky nanao fanambaliany gn'anakilahiny toy gny fanjakany gny lagnitsy. Nagniraky gn'andevony hikaiky gn'olo fa nagnambarà iaby ho amy fanambalieo ao, fe la tsy nahefa iaby olo reo. La nagniraky andevo hafa ndraiky ka nataony an'izao hoe he, Volagnonareo amy gn'olo fa nagnambarà iaby safako zao, fa vinono gn'aombiko vo gny rohiko. La afaho iaby kila ze raha ilà. Ka miavia nareo ro lahy, mohava amy fanambalieo atoy. Fe la tsy nidarian-drozy izao. Ao gny nagnambaibo, ao gny nandeha am-barotsy, gny ilany koa nanambotsy andevony regny namokafoka an-drozy vao la namono. Neloko amizao mpanjaka egny ka la nagniraky gny maramilany nampibay mpamono olo reo ndraky nagnoro gny tanàn-drozy. La nivola tamin'andevony regny i hoe he, Gny fisampanambaliany koa lirety la fa ingo fe gn'olo nagnambarà ro raty. Ka laha heto ie, ndagny nareo mba andalatsiliky mbao, ka ndra ia sia ro hitanareo mbagny, ampohavo amy fanambalieo atoy. La nandeha mba andala agny andevo reo, namory ze olo nitan-drozy, ndra gny soa, ndra gny raty, ka la niatsik'olo hihina tragnogny. Nilitsy amizay mpanjaka igny hagnenty gn'olo fa ao, ka la nahita lehilahy raiky tsy nanao salotso fiandesy mamonjy fisampanambalia. La nagnontany azy nanao zao mpanjaka igny, Nao koe lihity, nanao akory gny niliranao tato, iha tsy manao salotso fiandesa amy fisampanambalia eo? La tsy nahavoly. La nisafa nanao an'izao amy gn'andevo ny mpanjaka igny, Vahoronareo gny tombony amy tagnany, voatoranareo amy maiky amonto agny. Ao ro hisy gny fihontoha ndraky gny fagniheram-baza. Fa tsy efa gny voakaiky, fe tsy firiky avao gny voajobo. Nandeha amizay gny Fariseo nagnovohovo gny hamandriha an'i Jesosy amy gny fivolagna. La nagniraky gny mpiana-drozy vohogn'olon'i Heroda rozy nivola aminy manao an'izao. Ramose, hainay fa olo mahity iha, fa mampagnanatsy mahity gny lala ndranagnahary ndraky tsy avemben'olo. Fotony, tsy megnamaso olo iha. Ka volagno aminay moa gny vetsovetsinao. To va gn'andoava haba amin'i Kaisara va tsy to? Hain'i Jesosy gny haratian-drozy, ka la nisafa manao an'izao i. Nao nareo soa vola magnatriky rety e! Magnino nareo mitsapa fagnahy ahy io? Mba atoronareo ahy gny drala fandoava vily loha? La natoron-drozy azy gny drala denaria. La nagnontany an-drozy i hoe. Gn'ania sary voasoratse io? A hoy rozy taminy. Gn'an'i Kaisara. Nisafa amin-drozy amizay i hoe. Ameo an'i Kaisara moa ze an'i Kaisara, vaho ameo Andranagnahary ze Andranagnahary. Tseriky rozy laha nahajanjy an'izay ka la niegny tsy nanakosiky azy voho nienga. Tamin'ny andro o, niagno amy Jesosy eo gn'ilany aminy gny Sadoseo manao an'izao reo hoe, Tsy raha misy fifohavany gny maty zao, ka lafa niagno eo rozy la nagnontany azy manao an'izao. Ramose, fa nisafà nanao an'izao any Mosesy, Laha eo gny maty tsy managn'anaky, hanambaly gny valy engany gny rahalahiny, soa hagnomea tiry azy. Ka nisy fitolahy fizaiany gny tamintsika tetoy. Nanambaly gny voalohany fe maty tsy nanan-tiry. La nenga gny valiny ho amin' gny zainy. Manahaka an'izay koa gny faharoe vao gny fahatelo ka latraka amin' gny fahafito. Ka farany maty koa ampelegny. Ka amin' gny fifohavan' gny maty, ho valinia zao ampeleo. Fa rizy fitolahy samby nanambaly azy iaby. Namaly Jesosy ka nisafa nanao an'izao tamin-drozy. Trobo-lala nareo fa tsy mahazo gny Soratsy Masy ndra gny herin-dRanagnahary. Fa amin' gny fifohavan' gny maty tsy raha hisy hangala-baly koa va halava lia, fa manahaky gn'anjely an-dagnitsy ao rozy. Laha gny mifotsy gny fifohava baka amin' gny maty zao, tsy vinakinareo va gny raha nosafagnin-dRanagnahary aminareo manao an'izao gny hoe he, Ndranagnaharin' Abrahama aho ro Ndranagnaharin' Isaka vao Ndranagnaharin' Jakoba? Tsy Ndranagnaharin' gny maty i, fa an' gny velo. Lafa nahajanjy an'izay gn'olo, la tseriky amin'igny fampagnanarany. Lafa nahajanjy gny Fariseo fa nahadomo gny fivolagnan'gny Sadoseo Jesosy, la nanao havoria. La nagnontany ndraky nitsapa fagnahy azy manao an'izao gny raiky amindrozy mpanoradily. Ramose, gny raiky manao akory igny moa ro be amin'igny lilin-dRanagnahary ao? La nisafà taminy Jesosy hoe. Teavo amin'ny gn'ainao iaby, vao amin'ny gny fagnahinao iaby, ndraka amin'ny gny vetsevetsinao iaby gny Tompo Ndranagnaharinao. Io ro be mare ndraky voalohany amin'ny gny lily. Gny magnorikorika azy, zao, Teavo manahaky gny vatanao gny namanao. Amindrozy roe reo ro ihantognan'ny gny safà-Ndranagnahary fa voasoratsy iaby. Lafa nanao havoria gny Fariseo, la nagnontany androzy manao an'izao Jesosy. Ino gny vetsevetsinareo mifotsy an'i Kristy? Anake moa e? Anak'i Davida? Hoy gny fanoignandrozy. Ka magnino Davida lafa atsiky gny Fagnahy Masy mikaiky azy hoe he, Tompo? Amy safany manao an'izao gny hoe he, Tompo Ndranagnahary nisafa tamin'ny Tompoko hoe he, Mifitaha ankavanako eto, traka ametrahako ambany tombokao eo gny rafinao. Ka laha Davida moa ro mikaiky azy hoe he, Tompo, Ino gny maha hanany azy? La tsy nisy nahatoy gny safany. Voatakitsik' izay, la tsy nisy koa nahasaky nagnontany azy. Toko faharoampolo telo amby. La nisafa tamin' gny olo vao tamy mpianany reo Jesosy hoe. Managny fahefan'i Mosesy gny mpanoradily voa gny Fariseo aminy gny fagnazavà gny safandrinagnahary. Ka laha vao eto i, laha atavo gny raha safagniny iaby, vao ho ambeno soa. Fe ka magnoriky gn'ataony, fotony, mivola avao rozy fa tsy raha manao. Ee. Mamehy enta mavesatsy vao tsy hay andesy rozy ka mametraka azy antsorok'olo egny. I amizao rozy tsy aman-dramby enta, ndra aminy gny ratsan-tagnany raiky. Vao gn'asany aby la ataony ankatrehan'ny gn'olo eo soa ho hita. Fa ataony bevata gny fehivoan-kandriny egny, vao ataony lava mifororotsy gny ramborambon-tsikiny. Vao i bakeo ie, tean-drozy gny mifitaka aloha egny lafa amin'ny gny fihinanam-be, vao lafa an-tragnon-dRanagnahary ao. Ndraky teany koa gny ho salamain'ny gn'olo am-bazary egny, vao gny hataon'ny gn'olo hoe he mpagnanatse. Fa nareo, la ka mety hataon'ny gn'olo hoe he mpagnanatse. Fa raik' avao gny mpagnanatse anareo, ndraky nareo iaby reo olo raik' avao. Ka manao olo an-tany eto hoe he babanareo, fa raik' avao gny babanareo, la gny Ray an-dagnitsy agny. Voka mety hatao hoe he mpitariky nareo, fa raik' avao gny mpitariky anareo, la Kristy zay. Ka ze be aminareo ro hanompo anareo. Fa ze miavotsavotsy la hazetsiky, vo ze miambanimbany ro hasondrotsy. Hapoianareo mpanoradily vo nareo fariseo soa vola magnatriky io, fa hilianareo ankatrehan'ign'olo eo gny varavagnan'igny fanjakan'igny lagnitsy, ka nareo tsy militsy, vo ze ta hilitsy la tampihinareo tsy hilitsy. Hapoianareo mpanoradily vo nareo fariseo soa vola magnatriky io, fa varantsagninareo gny hanagnan'igny ampelambatotse, vo manao kisary soa amin'igny vavaky mifororotsy nareo. Mandigna anareo gny heloky mavesatsy mare. Hapoia hilitsy aminareo mpanoradily vo nareo fariseo soa vola magnatriky io, fa atetezinareo ndragnaia ndragnaia soa hahazo anareo olo, ndra iro raiky avao hagnoriky gny fivavahanareo. Vo lafa azonareo i, lampanjarinareo ho anaky gny boloa be, la indroe mandilatsy anareo aza ndra i. Hapoianareo mpitariky jiky ka manao an'izao hoe he, Laha heo gny mifanta amin'igny tragnon-dranagnahary, la tsy raha magnahy, ndra iro tsy hefany fantan'igny. Fa laha misy gny mifanta amin'igny volamenan'igny tragnon-dranagnahary e, la ho voata ey. Nao nareo adala vao jiky rety, ia ro be, gny volamena, va gny tragnon-dranagnahary mahamasy gny volamena? Vao hoy ndraiky nareo, laha heo gny mifanta amin'igny taky vato, tsy raha magnahy avao, ndra iro tsy hefany fantan'igny. Fa laha heo gny mifanta amin'igny soro agnabony eo, la ho voata ey. Nao nareo jiky io, ia ro be, gny soro, va gny taky vato mahamasy gny soro? Ka laha vao eto i, ze mifanta amin'igny taky vato, la mifanta aminy rekitsy gny raha agnabony eo. Vao ze mifanta amin'igny tragnon-dranagnahary, la mifanta aminy ndraka amin'igny ze mipetraky ao. Ze mifanta amin'igny lagnitsy, la mifanta amin'igny sezy fihebagn'Andranagnahary, vao amin-dranagnahary mifitaka agnabony eo. Hapoianareo mpanoradily vao nareo fariseo soa vola magnatriky io, fa mandoagna ampahafolon'ny karazan-traka magnitsy aby io nareo. Fe nenganareo gny be amin'igny lily, gny to vao gny fandefera ndraky gny fatokisa zay. Reto raha lavatany ho nataonareo, fe reroa koa raha la tsy henganareo. Nao nareo mpitariky jiky, tazonanareo gny moky, fe atelinareo gny vositsy bevata. Hapoianareo mpanoradily vao nareo fariseo soa vola magnatriky io. Fa sasanareo malio gny vohon'igny fitrobaky ndraky gny finga, fe gn'agnainy ao atsiky kiravarava vao fagnaranagnay. Nao nareo fariseo jiky io, liovo tseky gn'agnatin'igny fitrobaky ao vao gny finga, soa halio koa gn'ambohony ato. Hapoianareo mpanoradily vao nareo fariseo soa vola magnatriky io, fa nareo manahaky lolo milalo tsy foty io, soa voloveta ambohony ato, fa hondy atsiky taolandolo vao loto iaby io gn'agnainy ao. Manahaky an'izay avao koa nareo lahy hentea, la atao ho olo soa tsy manao raty, fe hondy gn'agnainareo ao lo, fa olo lasoa vola magnatriky vatany ndraky mpandika lily nareo. Hapoianareo mpanoradily vao nareo fariseo soa vola magnatriky io, fa manao gny lolon'gny mpagnambara hafatsy nareo, vao mampihamy gny valavaton-dolon'ny gn'olo mahity, vao hoy nareo hoe he, Laha nahatratsy roazanay regny rahay, tsy ho nikomba amindrozy handatsadio gny mpagnambara hafatsy. Ka manogno vata nareo o! Fotony, nareo anaky gny namono gny mpagnambara hafatsy. La tohizo avao draka amparany gny raha nafototsy gny roazanareo. Nao nareo bibilava tarihan'igny menaraha! Hataonareo akory gny filaisa gny heloko tsy ho amboloa be agny? Ka laha hetoy e, zaho henany zao magniraky mpagnambara hafa tsy voa gny mpahitsy ndraky mpanoradily ho aminareo atoy. Gn'ilany amindrozy ho vonoenareo ndraky ho rantsagnanareo ankazo fijalea. Gn'ilany ho kabokaboinareo antragnon-dranagnaharinareo ao ndraky ho lizinareo isan-tanà. Ka laha hanignanareo gny lion'gny olo mahity iaby naily an-tany eto, namototsy amin'gny lion'Abela olo mahity traka amin'gny lion'i Zakaria anak'i Barakia, fa Zakaria vinononareo tampagnivoan'gny tragno masy voagny takivato eo. Ambarako anareo soa, hanigny tarihin'olo toy raha iaby reo. Nao Jerosalema, Jerosalema mamono gny mpagnambara hafatsy voa mitora-bato ze irahy aminy agny ity, Impiry ta hangorogna anakao aho, manahaky gn'ataon'igny renin'akoho mamonoky gn'anany ambany elany aoo, fe nareo ro tsy nimety. Ingo, henga aminareo hibognan'ign'olo gny tragnonareo. Fa safagniko aminareo e, mamototsy henany zao, la tsy hahita ahy vatany nareo. Traky hivolagnanareo hoe he, Soa tsy mpirano gny raiky avy bak'amy gn'agnaran'i Jehovah. Toko faharoampolo efats'amby. La nienga gn'ankazavany gny tragnoben-dranagnahary ao Jesosy. Lafa nandeha i, la nisiziky Azy gny mpianany hampijery Azy gny fijohany gny tragnoben-dranagnahary. A hoy i nanohy an-drozy. Tsy jerinareo moa raha iaby reo? Safaniko aminareo gny to e, tsy misy amy vato mifanongotongo eo reo gny tsy hakopaky. Vao lafa nifitaky tambohitsy Olive egny ie, la namonjy azy mitolaky mpianany regny vao nanao an'izao. Ambarao anay gn'andro hiavian-draha zay voho gny famantarany gny fiavianao ndraky gny hahadomo tany toy iaby. La namaly an-drozy manao an'izao Jesosy hoe. Manava soa nareo tsy no hisy hamitaka anareo, fa tsy efa gny handay gn'agnarako ka hivola manao an'izao hoe he, Zaho ro voalemin-dranagnahary, ka la tsy efa gny voampitadrozy. Fa hahajanjy aly vo tsehotsehon'aly nareo, fe ka taitaitsy, fa rahalahy ho avy io, fe mbo tsy zay gny farandro. Fa hisy gny firenena hitsanga hialy amy gny firenena, Vao hisy fanjakà hitsanga hialy amy gny fanjakà, vao ho avy gny mosary ndraky hisy gny fihetsehan-tany hanjo gny tany kiraikiraiky. Ho famotorany gny fangirifiria avao raha iaby reo, manahaky gny fangirifiria idridrian'ny gny ampela tsongoen-jaza. Vao nareo amizay, la ho foin'ny gn'olo hangirifiry, ndraky ho vonoeny, vao ho halan'ny gny firenena iaby toy nareo fa manday gn'agnarako. Tsy efa gn'olo hitotsy amin'io, k'la hifagnola ndra k'ifankalay. Vao tsy efa gny mpagnambara hafatsy vandy hiboaky hamitaky gny maro. La ho ketraky gny hatean'ny gn'olo Andranagnahary amin'ny gny fanjekeany gny tsy fagnorihan-dalia. Fe ze mahatanty traky amparany ro ho voalomba. Vao ho talilia amy tany toy iaby gny talily soan'ny gny fanjakà toy, ho vavaolombelo amin'ny gny firenena iaby, zay vao ho avy gny farandro. Ka lafa hitanareo mitsanga amin'ny gny toera masy eo gny raha tiva mahavy gny fagnopaha gny tragnon-dranagnahary, nampivolagny an'i Daniely mpagnambara hafatsy igny, la mametsevetsea soa ze mamaky aze, la lomay sambohitsy egny ze olo a Jodia ao. Vola ka militsy hangala-draha an-tragnony ao koa ze fa amonto agny. Vao gn'ambaibo agny la ka mimpoly hangalaky gny sikiny koa. Loza gny hanjo gn'ampela mintroky voa gny mampinono i amin'andro reo. Ka la mangataha soa nareo, tsy no amin'ny gn'asotry ndra amin'ny gn'andro fiaignena ro hilaisanareo. Fa la hisy fangirifiria bevata gn'amin'io, fangirifiria la mbo tsy nisy nanahaka an'izay indraiky, lian'ny nioregnany gny tany aby ka hatraky henany zao, ndraky tsy hisy koa. Vao laha tsy niboriborindr'Nagnahary andro reo, la tsy ho nisy nofo tsy ho nivoa lomba. Fe ho boribory andro reo, fa ao gn'olo voajobo. Ka laha heo gny manao an'izao aminareo hoe he, Atia gny voly amin-dRanagnahary, ndra, Aroa ey e, la ka matoky an'izay nareo. Fa hisy gny hanao gn'ainy hoe he voalemy, fe vandy ndraky mpagnambara hafa tsy vandy, hiboaky hanao kisahatsy bevata avao raha mahatseriky hamitahagn'olo, ka ndra gny voajobo koa la hazony la ho voampitaky. Zay, fa nosafaniko aminareo izay. Ka laha heto ie, laha heo gny manao an'izao aminareo hoe he, Andio monto agny i, la ka magnagny. Va, agnefitsy ao i, la ka matoky nareo. Fa laha hanahaky gny helatsy mitsopelatsy bakantignana egny, ka la mangoava hatraky andrefa agny gny fiavian'ny gn'anak'olo. Fa ze misy gny faty, la agny ro kibognany gny tsimalaho. Laha vao toy afaky gny fangirifiria amin'andro reo, la hindry amizay hatao maieke andro ogny. Vao voly egny tsy hangoava. Basia regny hiraraky bakandagnitsy egny, vao gny herin'igny lagnitsy ho hozonkozogny. La hiboak' andagnitsy egny amin'io gny famantaragnanak'olo, ka la hiroadroaky gny tagny gny karazan'olo iaby an-tany eto. Vao rozy iaby laha hahita gn'anak'olo miboak' amy hibok'igny egny. Fa la hiboak' amin-kery voa gny voninahitsy bevata gn'anak'olo. Vao la hihova vaky gny koikantsiva, ka la hagniraky gn'anjeliny hangoro gn'olo voajobony bak'amy zoron-tany valo toy sikala amy gny faran'ny gny lagnitsy iaby. Vao mianara amy gny ohatsy mifotsy gn'aviavy. Lafa mitariko gny tagnany ka mandravy, la hainareo fa mariniky zay gny lohatao. Ka manahaka an'izay avao koa nareo, lafa hitanareo raha iaby zao, la soa ho hainareo fa fa mariniky am-baravagna eo gn'anak'olo. Safagniko aminareo gny to e, tsy raha ho fonga tarihan'olo toy traky hiavian-draha iaby reo. Gny lagnitsy vo gny tany ho rava, fa gny safako la tsy ho rava ndra manao akory ndra manao akory. Fa laha gny mifotsy gn'andro vo lera zay, tsy misy mahay an'ireo, ndra gn'anjelin'ny gny lagnitsy zay, ndra gn'anaky aza, laha tsy gny Ray raiky avao. Laha hanahaky gny tamin'ny gn'andron'i Noa gny fiavian'ny gn'anak'olo, fa laha manahaky gny tamin'ny gn'andro mbo tsy niavian'ny gny ranofoty, la nihina voho nino gn'olo, eo gny nangala-baly, eo gny nampalambaly gn'anak'ampelany, traky niavian'ny gn'andro niliran'i Noa tan-tsambo ao. La nofin-drozy gny raha ho avy tamin'io, traky niavian'ny gny ranofoty nampibay gn'olo iaby. La hanahaka an'izay koa gn'andro hiavian'ny gn'anak'olo. Ka amizay, Hisy roelahy samby ambaibo agny, gny raiky ho rambesy fa gny raiky hengà. Hisy roe vavy mandisa, gny raiky ho rambesy fa gny raiky hengà. Ka laha hetoy e, la miambena soa nareo, fa tsy raha hainareo gn'andro hiavian'ny gny Tomponareo. Fe soa ho hainareo toy, fa laha raha nihain'ny gny tompon-tragno gny lera hiavian'ny gny mpangalatsy amin'ny gny haly, La ho niamby soa ei fa tsy hagnenky avao gny tragnony ho vaky. Ka laha eto ie, mihentsegna koa nareo, fa laha amin'igny lera tsy ambetsivetsy nareo ro hiavian'ny gn'anak'olo. Ie moa gn'andevo atokisa ndraky mahihitsy, tinendrin'igny tompony hamehy gn'andevony aby ho mpagnomea hany androzy saky lera fihinana? Velo andevo o, laha avy tompon'igny ka mahita azy manao an'izao vatany. Safanko aminareo gny to e, ho tendren'igny tompony ho mpamehy gny hanagnany aby i. Fa laha heo gn'andevo raty hametsivetsy agnainy ao manao an'izao hoe he, mbo ho ela gny tompoko ogny. Ka la mamangovango gn'andevo namany, mihina avao ndraky minon-toaky misondry amin'igny mamolava, La ho avy amin'igny andro tsy ampoiziny raka amin'igny lera tsy hay ny tompony igny. Ka la ho kabokabohiny la halany ahy i, vo hameany anjara amy soavola magnatriky ao. Ao ro hisy gny fihontoha vo gny fagneheram-baza. Toko faharoampolo limy amby. Lafa avy gn'anak'olo, gny fanjakan'ny gny lagnitsy amin'io la hanahaky gny somondrara folo nanday jiro fanala vao niboaky hanegnategna mpangalaky valy vao. Ka gny limy amindrozy gnagnagnagna fa gny limy mahihitsy. Fa gny gnagna nanday gny jirony fe tsy nivaty lalampo, fa gny mahihitsy nanday gny jirony vao nivaty lalampo tampilakoho koa. Ka laha mbo niela gny fiavian'ny gny mpangala-baly, la nikonko iaby rozy ka la samby niroro. Ka lafa nihentitsaly, nay gny koiky nanao an'izao hoe he, Intiky gny mpangala-baly, miboaha nareo hanegnategna azy. La nindry nitsanga zaza ampela regny iaby ka la samby nagnentsy gny jirony. Aho i gnagna regny tamin'igny mahihitsy, Mba ameonareo kelikeliky amy lalamponareo reo ly rahay fa fa ho maty gnanay gny jiro. La namaly androzy nanao anzao mahihitsy regny hoe he, Aha! Tsy no tsy ho ampy antsika iaby ly, fa ndagny nareo hikalo andokany agny. Lafa nandeha hikalo lalampy rozy, la niavy gny mpangala-baly. La nindry nilitsy aminy antragno nanava fisampanambalegny ao gny fa vita hentsy iaby, ka la narindry amizay gny varavagna. Lafa bakeo, niavy koa zaza ampela ilany gnagna regny ka la nanao an'izao, Nao lay Ragnandria, Ragnandria, sokafo rahay. Fe lazao gny navalin'Androzy hoe he, Ambarako anareo soa, olo tsy haiko nareo. Ka laha heto i, miambena soa, fa tsy raha hainareo ndra gn'andro ndra gny lera hiavian'ny gn'anak'olo. Gny fanjakan'ny gny lagnitsy la manahak'olo raiky handeha lavitsy toy. Nikaiky gny mpiasany hametrahany gny hanagnany. Gny raiky nametrahany drala talenta limy, gny raiky roe, vo gny raiky farany nametrahany raiky avao, samby amin'ny gny fahaiany aby, ka la nandeha i. Tampoko niazo drala igny, la nandeha raiky nametraha talenta limy igny ka namalibaliky gnazy, la nahazo lolohan-talenta limy koa i. La nanao an'izay avao koa raiky nandramby talenta roe igny, La roe koa gny lolohany gnazy. Fa li nandramby raiky avao igny, la nandeha nihaly lavaky handevegna ny dralan'ny tompony igny. Lafa ela gn'ela, la niavy gny tompon'ny mpiasa reo, ka nampivola androzy gny mifotsy dralany igny. Ka lafa niagno aminy eo raiky nandramby talenta limy igny, la nanday talenta limy hafa koa i, vo nanao an'izao, Baba, talenta limy ro nameanao ahy, toy koa gny limy lolohany niazoko. Aho i tompon'igny, zay gny soa. Olo soa ndraiky atokisa eha. Natokisa tamin'igny raha kelikely kia ka tendreko ho mpamehy gny raha bevata mandilatsy anio. Avia hindry hisinisiny amin'igny tomponao. Lafa niavy koa raiky nandramby talenta roe igny, la nanao an'izao, Baba, talenta roe ro nameanao ahy, toy nahazo lolohany roe koa aho. Aho i tompon'igny, zay gny soa. Olo soa ndraiky atokisa eha. Natokisa tamin'igny raha kelikely kia, ka tendreko ho mpamehy igny raha bevata mandilatsy anio. Avia hindry hisinisiny amin'igny tomponao. Niavy amizay raiky nandramby talenta raiky igny ka la nanao an'izao, Baba, haiko fa olo sarotin-draha eha, manampaky gny raha tsy naketsanao vao mamory gny raha tsy nafendrakao. Natahotse aho ka nandeha nandevy gny talentanao an-tany ao. Toy lay gny hanagnanao. La namaly tompon'igny ka nanao an'izao taminy hoe he, Olo raty andraky ebo. Hainao fa olo sarotin-draha aho, fa manampaky gny raha tsy naketsako vao mamory gny raha tsy nafendrako. Ka magnino tsy napetrakao amin'igny banky dralako so ho rinambiko rekitsy gnanany lafa niavy aho? Alao amy talenta igny, vao ameo raiky mana-talenta 12. Fa gny mana ro hameaka lahana maro, fa gny tsy mana, ndra gnanagnany koa ka la mbo halà aminy. Ka atorao hamonto agny amy mahiky agny mpiasa raty io, agny ro misy gny fihontoha vo gny fagneheram-baza. Ka lafa avy amy gny voninahiny gn'anak'olo, orihiny gn'anjely iaby, la hifitaka agnabony gny sezy fihebagnam-boninahiny i. La havoriny ho ankatrehany eo iaby gny isan-tany, ka la havahany manahaky gny tsimiasy magnavaky gn'aondry amy gn'aosy io, ka gn'aondry hataony ankavanany eo vo gn'aosy ho ankaviany ao. Ka amin'io, la hisafa amy ze ankavanany eo gny mpanjaka hoe he, Avia bakao nareo notahian-drako o, mandovà gny fanjakà fa hinentsy ho anareo lian'ny nagnoregna tany toy. Fa laha nimosare aho, la nameanareo hany, laha nangetaheta aho, la nampinominareo rano, laha nivahiny aho, la nampilirinareo an-tragno, laha nirota aho, la nampisikininareo, laha nagnelo aho, la tinahanareo, laha tam-pirizo ao aho, la nisafoenareo. Fa hivola aminy gn'olo mahity hoe he, Nao lay Ragnandria, nimbia gny nahitanay anao nimosare ka nameanay jabo o? Va hitanay taho ninon-drano ka nampinominay? Va nimbia gny nahitanay anao vahiny ka nampilirinay an-tragno? Va tsy nanantsiky ka sinafotsay? Vo nimbia va gny nahitanay anao nagnelo, ndra tam-pirizo ao ka nisafoenay? La hanao an'izao amin-drozy gny mpanjaka hoe he, Ambarako anareo gny to hoe, ze raha fa nataonareo taminy gny raiky maliniky mare reto ro nataonareo tamiko. Vo la hisafahako amy ze ankaviany eo i hoe he, Minga ahy nareo voam-patsy reto, ndagny ho am-bolobe tsy mety maty agny, fa zay ro nasà ho an'igny devoly ndraky gn'anjeliny. Fa nimosare aho fe la tsy mba nameanareo hany, nangetaheta aho fe la tsy mba nampinominareo rano, nivahiny aho fe la tsy nampilirinareo an-tragno, niroto aho fe la tsy nampisikininareo, nagnely voatam-pirizo ao aho fe la tsy sinafonareo. La hanohy koa rozy hoe he, O, nao lery Ragnandria, nimbia gny nahitanay anao nimosare, va nangetaheta, va nivahiny, va nirota, va nagnelo, va tam-pirizo ao, ka tsy nanompo anao rahay. Fa hamaly an-drozy i hoe he, Ambarako anareo vatany gny to hoe, gny tsy nanavanareo taminy gny raiky maliniky mare reto ro tsy nanavanareo tamiko. Ka la hienga hagnamy fampijalea maramaray agny rozy, fa gny mahity hagnamy haveloma tsy domo agny. Toko faharoampolo enign'amby. Nirehaky tamy mpianany reo Jesosy lafa nahefa safà iaby reo, ka la nanao an'izao. Hainareo fa ho avy gny Pasaky lafa afaky ny roe andro, ka gn'anak'olo iamin'io laha atolotsy ho rantsagna an-kazofijalea. Tamizay, la nivory tan-tragnony gny beny gny mpisoro managn'agnaran'i Kaiafa ao gny lohany gny mpisoro voho gn'olobe, nagnovohovo gny hanambora an'i Jesosy am-pitaky voho gny hamono Azy. Fe hoy rozy. Ka atao amin'andro fisiniasinia zao tsy no hikotoba gn'olo. Voho lafa ta Betania ao Jesosy, tan-tragnon'i Simona atao nangama ao, ingy gn'ampela raiky niagno aminy eo, nanday filakoho atsiky soliky magnitsy sarobilia vatany, ka nailiny tamin'ny nkabeson'i Jesosy laha nifitaky hijabo i. Lafa nahita an'igny gny mpianatsy, laneloky nanao an'izao. Ino gn'antonigny fijongian-draha fahatany toy? Fa dra lalako ani ro ho niazo laha navily igny, voho gny viliny amin'izay ameagny latsa. Fe hain'i Jesosy gny vetsovetson-drozy ka hoy i. Magnino nareo manao raha havoafoana ampele o? Nanao raha soa tamiko i. Gny latsa zao la mbo ho aminareo eto avao, fa zaho tsy raha ho aminareo eto maramaray. Fa fihentsegna noho fandevegna ny ahy lafa maty aho kolahy ro nagnilignany soliky magnitsy io tamin'gny vatako. Ambarako anareo gny to e, ndra aia aia amy tany toy ro hagnambarà gny talily soa, la ho talilia koa gny nataon'ampela toy, soa hahatahiva azy. Voho gny raika aminy folo roa amby lahy managnara hoe Jodasy Iskariota nandeha amy lohany gny mpisoro reo ao ka nanao an'izao. Drala firy gny hameanareo ahy hanolorako azy anareo? Drala 30, 30 avao, namalihan'i Jodasy ny tale Jesosy. Drala tsy avy aia, 30 avao, tsy avy aia nampahia, 30 avao. Lany 30 igne, le tribunaly agnay. Lany 30 igne, Jodasy ro afaka. Lany 30 igne, le tribunaly agnay. Lany 30 igne, Jodasy ro afaka. Drala 30, 30 avao, naharava filongoa, nahabe avoa. Drala mora lany, 30 avao, mora lany nampitagny, 30 avao. Lany 30 igne, le tribunaly agnay. Lany 30 igne, Jodasy ro afakay. Lany 30 igne, le tribunaly agnay. Lany 30 igne, Jodasy ro afakay. Drala 30, 30 avao, dralandolo 30, 30 avao. Zay gnany Jodasy, maty raha raty, nahafoy an'i Jesosy, kalarate faty. Lany 30 igne, le tribunaly agnay. Lany 30 igne, Jodasy ro afakay. Lany 30 igne, le tribunaly agnay. Lany 30 igne, Jodasy ro afakay. La namototsy eo gny nilany Jodasy andro hahazoany an'i Jesosy am-pitaky. Tamin'ny gn'andro voalohany fihinana gny mofo tsy misy lalivay, la nivola tamy Jesosy gny mpianany hoe. Aia ro teanao hijaboa gny Pasaky soa ho hentsegninay? A hoy i e! Ndagny ho an-tanà agny nareo, ho amy ly raiky toy, ka volagnonareo manao an'izao i hoe he, Fa mariniky gn'androko, hoy ramose, ka aminao ato ro hanavako voa mpianatsoreo gny Pasaky. La nanao gny raha nampanavin'i Jesosy an-drozy gny mpianatsy, nagnentsy gny raha ho jaboe aminy gny Pasaky. I hariva gn'andro i, nifitaky i voho mpianany 12 lahy regny hijabo. Laha mbo nijabo rozy, la hoy Jesosy. Ambarako anareo vatany fa gny raiky aminareo reo ro hamitaky ahy. La naferignay mare rozy iaby ka la samby nagnontany Azy hoe. Zaho va zay Baba? La nanohy Jesosy ka nanao an'izao. Ze nindry nagnajobo gny tagnany tamiko tagnaty finga ao, i ro hamitaky ahy. La mandeha amy ze nanorata azy amy Soratsy Masy ao vatany gn'Anak'olo, fe hapoia hilitsy amy ze olo hanao gny raha hahazoa gn'Anak'olo ho vonoe. La aleon'olo zay tsy nisy. La nandramby fivolagna nanao an'izao Jodasy, raiky hanolotsy Azy igny hoe. Zaho va zay ramose? A hoy Jesosy. Ee, i volagninao zay. Laha ambony jabo rozy, la nandramby mofo Jesosy. Ka lafa baky nanao mahavelo an-dranagnahary, la tsy nilatsila ny mofo ogny voho namiany gny mpianatsy. Ka hoy i hoe. Toy gny vatako, rambesonareo vao hano. La nandramby boly misy divay, ka lafa baky nanao mahavelo an-dranagnahary, la nameany an-drozy, ka hoy i. Minoma amintoy nareo iaby, fa toy gny lioko natete ho fagnenkegna ho an'ny gny maro ho famafan-kavoa. Voasafaniko aminareo e, la tsy raha hino gny vokatsy gny voaloboky koa aho mamototse henany zao, ka hatraky hiavian'ny gn'andro hisondriako aminareo hino gny divay vao amy fanjakan'i Babako agny. Lafa baky nanao antsampandrengea rozy, la nandeha nagnambohitsy Olive egny. Bakeo, hoy Jesosy tamin-drozy. Anito aly, la ho lavo iaby nareo nognamiko, ka la hienga ahy. Fa sinoratsy gny hoe he, Hamango gny tsy miasy aho, ka la hisabadida gn'aondry arak'androviny. Ka lafa zaho ro mifoha bakaminy gny maty, la hiloha lala anareo hagna Galilia agny. A hoy Petera taminy. Ndra la hienga iaby gn'olo nognaminao, zaho la tsy hienga anao ndra mbia mbia. Fe hoy Jesosy taminy. Safaniko aminao koahy gny to e, laha mbo tsy magneno gn'akoho iha nito aly, la handà ahy intelo iha. La hoy Petera taminy. Raha zaho ro hindry maty aminao, la tsy handà anao vatana aho. Zay avao koa gny vinolany gny mpianatsy iaby. La niavy taminy baibo raiky managnarany Getsemane ao Jesosy vo mpianany regny. A hoy i tamy mpianany reo. Mifitaha eto tseky nareo, fa zaho mbo ho eroa hisoloho. La nanday an'i Petera vo anaky Zebedio roe lahy regny ie, fa razoerazoen'igny gny fihontoha ndraky gny fijalia hivotrak'aminy i amin'io. Ka hoy i tamindrozy. Mijaly mare gn'aiko zao. La i olo fa ho maty io. Eto nareo, hindry hiari-droro amiko. La nisitsy tsikelikely voho nihohoky an-tany eo, ka la nangataky nanao an'izao. Baba, laha Tomponao, alao amiko fangirifiria zao. Fe tsy gny Tompoko lahy ro hatao fa gn'anao. La nimpoly amy mpianatsy reo egny tampoko henteany rozy ka miroro. A hoy i tamy Petera. Hondy tsy mahaligny misondry miari-droro amiko nareo ndra lera raiky avao? Mahalignisa miari-droro nareo vo mangataha, soa tsy ho rebaky gny fangalà fagnahy. Fatratsy avao gny fagnahy, fa gny nofo tsy ro malemy. La nandeha ndraiky i, ka nisoloho nanao an'izao. Baba, laha raha tsy hay alà toy, fa la hidridriako, ambelay gny Tomponao ro hatao. Ka lafa nimpoly, la nahita androzy lagnaky gny roro ndraiky, fa mavesatsy gny masondrozy. La mbo nienga androzy ndraiky ie, nandeha nisoloho fagnintelony. La mbo nagnampoly safany io avao. La nagnampianany reo egny voho nanao an'izao. Miroroa avao nareo e, vao mangalaha hamokora avao. Tsy hainareo fa fa mariniky gny lera. Ka gn'anak'olo fa hatolotsy an-tagnan'ign'olobe havoa. Tsangana, tsika andeha, fa mariniky intia gny mpamitaky ahy. Laha mbo nisafà Jesosy, ingy Jodasy, gny raiky aminy folo roa amby lahy rekitsy gn'olo maro nisondry aminy, nanday kopikopy voho baradida, nirahiny gny lohany gny mpisoro voho gn'olobe. Nagnomea famantara gn'olo nanao an'izao raiky mpamitaky igny. Samboronareo ze orofako fa izay. Teo no ho eo, la nisiziky an'i Jesosy voho nanao an'izao hoe. Eh, akory ramose? La nagnoroka azy i. Fe hoy Jesosy taminy. Atavoko aigny fotodianao. La nisiziky olo nisondry aminy Jodasy regny ka la nanambotsy an'i Jesosy voho nitaha azy. Laha nahita an'igny gny raiky nisondry amy Jesosy regny, la nanariky gny kopikopiny ka la namira gny mpiasany beny gny mpisoro ka la tampaky gny sofiny. A hoy Jesosy. Ampolio an-tragnony koe lihity kopikopinao igny, fa kila gny mamira amin'ny kopikopy iaby la ho matin'igny kopikopy. Ataonao tsy mahazo hataka amy babako va aho henany zao, soa hagniraka anjely maro agn'aly ny. Ka laha zay ie, hatao akory gny hahalefy gny soratsy masy mivola gny hoe he, lavatany ho avy io? Ka tamin'io, nisafà tamin'ny gn'olo Jesosy ka nanao an'izao. Miboaky manday kopikopy voabaradida hanambotsy ahy manahaky gn'olo manambotsy dahalo va nareo? Sanandro aho nifitaky nampagnanatsy ankazavany gny tragnoben-dRnagnahary ao, fe tsy sinambotsareo. Fe miboaky moa raha iaby zao soa hahalefy gny sinoratsy gny mpagnambara hafatsy? La nienga azy iaby mpianatsy reo i tamin'io, ka la nilay. Fa olo nanambotsy an'i Jesosy regny nanday azy amin'i Kaiafa ben'gny mpisoro agny, tao ro nivorian'gny mpanoradily voho gn'olobe. Petera i tamin'io nagnorikorike azy mbegny avao sikala ankazavan'gny ben'ny mpisoro ao. La nilitsy ka niharo fitaky tamin'gny mpiasa, soa hahita gny hiafarany raheo. Laha nila safà vandy hanombohan-teny an'i Jesosy gny ben'ny gny mpisoro voho gny mpitsara fivavaha iaby, soa hamonoa azy. Fe tsy nahita rozy ndra la nimaro gny vavaolombelo mahavandy niavy teo. Ka farany nisy roe lahy niavy eo koa nanao an'izao hoe. Lihity nanao an'izao, Zaho any mahay magnopaky ndraky mahay magnorigny tragnoben-dRanagnahary agnatin'igny telo andro. La nitsanga gny ben'ny gny mpisoro ka la nanao an'izao tamin'i Jesosy. Magnino iha tsy mamaly io? Ino anombohan-drozy teny anao o? Fe tsy nivola Jesosy. A hoy gny ben'ny gny mpisoro. Ampifantako amin-dRanagnahary velo iha, hivola aminay, laha toa fa iha ro voalemy, gn'anakin-dRanagnahary. A hoy Jesosy. I azonao zay, fe zao gnahy aminareo, mamototsy henany izao, laha ho hitanareo gn'anak'olo mifitak' ankavanan'igny mahery, ndraky miboak' amy hibok' an-dagnitsy igny egny. La nanataky gny sikiny gny ben'ny gny mpisoro voho nanao an'izao. Fa nagnompa an-dRanagnahary, ino koa mbo ilantsika vavolombelo o? Fa janjinareo iaby gnompa nataony. Ka ino gny vetsovetsinareo? A hoy rozy. La maeva ho vonoe ho maty ie. La nandoran-drozy gny tarehiny, la kinomondron-drozy ie, voho gn'ilany nanampify azy. Kilavijiky avao iaby io, voho nataon-drozy an'izao. Ia voalem-dRanagnahary izao, ambarao anay laha hainao, ia namango anao o? Ka Petera i tamin'io nifitaka monto ao, ankazava eo. La niavy ampela raiky mpiasa zay nisiziky azy egny, ka la nanao an'izao azy hoe. Iha koa nisondry amy Jesosy Galiliana io. Fe nandaminy gn'olo maro eo i ka la nanao an'izao. Tsy haiko raha volagninao zao. Ka lafa nienga ho am-baravagna be eo ie, nahita azy ampela mpiasa raiky hafa koa. Vao nivola taminy gny nagnatriky teo hoe. Ty koa nisondry amy Jesosy baka Nazareta agny igny. La mbo nandà ndraiky ie, la nifanta voho nanao an'izao. Aha! Tsy haiko lehilahy zao. Lafa nibakeo, namonjy an'i Petera gn'ilany nifitaky teo regny ka la nivola azy hoe. La to vatany koa efa namandrozy iha. Fa fivolagnanao zao mamahotsa anao. La nanitiky gn'ainy ka la nanao an'izao. Tsy haiko lehilahy zao. La nindry amizay nagneno gn'akoho. Tiahin'i Petera amizay safan'i Jesosy vinolany nanao an'izao gny hoe, Laha mbo tsy magneno gn'akoho, la handà ahy intelo iha. La niboak' amonto egny ka la nirohadrohaky gny tagny. Toko faharoampolo fito amby. Lafa niavy gny maraindray, mbo mangoa gn'antignana nanao havoria hagnovohovoa gny tomboteny hatao an'i Jesosy soa hamonoa azy gny lohan'ny gny mpisoro iaby vohogn'olobe. La vinaho-drozy ie, ka la nandesy vo namean-drozy an'i Pilato govarinera. Ka lafa Jodasy, gny raiky namitaka azy igny ro nahita fa voalily Jesosy, la nanegny amin'ny gny raha nataony ka nampipoly gny drala volafoty 30 tamin'ny gny lohan'ny gny mpisoro vohogn'olobe ie, vo nanao an'izao. Nanao raty aho fa namitaka olo tsy misy tsikony igny. Fe namaly azy nanao an'izao rozy. Ahoana ino zao gnanao zay? Vola fa baky nanoraky drala volafoty igny agnefitsy masy an-tragnoben-dranagnahary ao ie, la niengagneo, ka nandeha nagnanto bata. Fa lohan'ny mpisoro reo nandramby drala igny, vo nanao an'izao. Tsy filily gny mandatsaka an'itoy aminy gny hajary masy ao, fa raha vilin-draha toy. La nampindry vetsivetsy gny olobe ka nikaloan-drozy gny baibony gny mpanao valagny dralegny hatao lolombahiny. Zay nanavagn'agnarany gny baibo hoe Baibondio traky anito traky henany. Zay ro nahalefy gny raha vinolan'i Jeremia mpagnambara hafatsy manao an'izao igny hoe. Rinambin-drozy gny drala volafoty 30 vilin'igny raiky hinabahaba Hinabahaba ny gn'anak' Israely vao namean-drozy hikaloa gny baibony gny mpanao valagny, fa zay ro nanendrean-dRanagnahary ahy. La nampitsangany ankatrehany gny govarinera eo Jisosy, ka la nagnody azy nanao an'izao govarinera egny hoe. Mpanjakan' gny Jiosy va iha? La nisafa nanao an'izao Jesosy. Isa fagninao zay. Voholaha nanao fandeteha azy gny lohan' gny mpisoro vohogn'olobe, la tsy raha namaly indra safà raiky. La nanao an'izao taminy Pilato. Tsy janjinao va raha tsy efandentehan-drozy anao zao? Fe tsy namaly azy indra a, ka lahatsereha bevata gn'any gny govarinera. Sakipasaky fomban' gny govarinera gny mamototsy gadra raiky ze te amponign' olo. Ka nisy gadra raiky fa malaza raty managn'agnara hoe Barabasy. Ka lafa nanao havoria rozy, la nivola tamin-drozy nanao an'izao Pilato. Ia ro teanareo ho votorako ho anareo, Barabasy va Jesosy atao hoe Kristy igne? Fa nihainy fa gny hamaimainy gny fon-drozy nanoloran-drozy an'i Jesosy io. Lafa nifitaka an-tsezy fandilia eo i, nagniraky nagnamine gny valiny ny vola aminy manao an'izao. Eh iha nahoda tsy hanao raha hanosotsy anao amin'olo tsy misy tsikony io, fa nampijaly ahy eny nofiko azy nimaray zay. Fe la nitaogn'olo gny lohany gny mpisoro vo gn'olobe soa hangataka an'i Barabasy fa Jesosy ro ho vonoe. La mbo nagnontany an-drozy nanao an'izao gny govarinera hoe. Ia amin-drozy roroe ro teanareo ho votorako ho anareo? Hoy rozy. Barabasy! Aa hoy Pilato. Ka ino zao ro hataoko amin'i Jesosy atao hoe Kristy io? Hoy rozy iaby. Ratsara an-kazo fijaliana e! Aa hoy Pilato. Ino moa gny raty nataony? Fe laha nanjeky nikorakoraky rozy hoe. Ratsara an-kazo fijaliana e! Lafa nihitan'i Pilato fa tsy misy raha hainy atao koa fa manjeky gny korakoraky, la nangalaky rano i vo nanasa tagna ankatrehan'ny gn'olo eo, vo nivola nanao an'izao. Malio amin'ny lion'olo toy aho, fa gn'anareo. Ee! Hoy gn'olo nikobogny i eroa. Engao hiaky aminay, voan'ny mianakay ny liony. La naboany ho an-drozy Barabasy, fa Jesosy nampamangoeny, ka la namiany ho rantsagnan-kazo fijalea. La nanday azy an-tragnobe mpanjaka ao gny maramilan'ny gny govarinera, vo namory gny maramila ao aby hikobo aminy eo. Lafa baky nampihalo gny sikiny rozy, la nampisalotsy azy siky mena mpanjaka, vo nitaly tagnan-tain'agnondry rozy, natao sabaka am-boninahitsy ka la napetrany an-kabesony egny, ndraky nampitany ny viky gny tagnany havana, vo nitongaliky an-katrehany eo rozy ka la nikizaka azy, nanao an'izao. Salamanga lahy gny mpanjakan'ny gny Jiosy. La nandoro aminy iaby rozy vo namango gny kabesony tamy viky igny. Vo lafa baky nikizaka azy rozy, la nampihalo siky mpanjaka igny, ka nampisalotsy azy ndraiky gny sikiny, vo nanday azy miboaky ho rantsagnan-kazo fijalea. Lafa nandeha rozy, la nikojy lehilahy raiky baka Kirenia agny, managn'agnara hoe Simo. Ty nobihin-drozy hampagnandesy hazo fijalean'i Jesosy igny lehilahy io. I rozy avy an-tany raiky atao hoe Golgota, ndra koa hoe Ankarandoha ey, la namean-drozy divay tinampy kafe roy hinominy. Ka lafa nagnandra ey, la tsy nahefa nino. Lafa baky rinantsan-drozy an-kazo fijalea i, la nanavan-drozy aliandro gny fizarà gny sikiny. La nifitaky teo rozy niamby azy, vo napetany agnabon-dohany egny gny soratsy magnambara gny raha hielofa azy manao an'izao hoe, Toy ro Jesosy Mpanjakan'gny Jiosy! Vo nisy koa dahalo roe lahy samby rinantsa an-kazofijalea manahaka azy, gny raiky takavanany vo gny raiky takaviany. Vo gn'olo nandriombeo hita amin'io la namokafoka azy vo nagnolinkolindoha ndraky nagninjy azy nanao an'izao. Nao ia mahay magnopaky ndraky mananga gny tragnoben-dranagnahary agnatin'igny telo andro ity, lombao gny vatanao, vao laha anakin-dranagnahary vatany iha, mizotsoa baka an-kazo fijalea egny. La nikizaka azy manahaka an'izay avao koa gny lohan'ny gny mpisoro vo gny mpanoradily rekitsy gny olobe ka nanao an'izao. Gn'olo hafa linombany, ka vao gny vatany tsy ho hainy lombà. I hoe ro mpanjakan'ny gn'Israely, engao hizotso baka an-kazo fijalea egny i henany io, fa laha toka azy rahay. Natoky an-dranagnahary, ka engao ndranagnahary zao hanarombaka azy henany io, laha toa fa tiany vatany ie. Fa i nivola hoe, Anaky ndranagnahary aho. Tsy miova an'izay avao koa fa ndra dahalo nindririnantsa aminy regny ka la namokafoka azy. Namototsy tamin'ny midi ka hatraky amy telo folakandro la naheky nangokoky gny tany aby. I tokotokony ho tamin'ny telo gny nitoreo mare nanao an'izao Jesosy hoe. Ely, Ely, lema sabaktani? Manao an'izao gny dikany, Ndranagnahariko e, Ndranagnahariko e, nagnino iha lahy la nahafoe ahy io? Olo roe no mbola niaraka amin'i Kristy, ny raika ankavia, ny raiky natao ankavanany aho. Jiolahy ireo. Maro nikoraka tambany teo, gn'ila nandatsa, gn'ila nitagny azy koa eo e. Eo Jesosy nivola nivola voalohany, mamela ny helo fa tsy fantany izay ataony. Teny faharoe. Anio no hiala any am-paradisa, nivola natao tamin'ny jiolahy tankavanana. Teny faharoe. Anio no hiala any am-paradisa, nivola natao tamin'ny jiolahy tankavanana. Ravehivavy ô. Ravehivavy ô, io ny zanakao. Ny mpianatra ô. Ny mpianatra ô, io ny reninao. Fahatelo zay. Ravehivavy ô, io ny zanakao. Ny mpianatra ô, io ny reninao. Fahefatry. Andriamanitra ô, Andriamanitra ô, nahoana no mahafoy ahy Ianao? Fahadimy. Mangetaheta aho. Faheny. Vita. Ny oky dia nomeany ny fanahiny. Fahafito farany. Ray ô, omeko anao ny fanahiko. Ravehivavy ô! Ravehivavy ô, io ny zanakao. Mpianatra ô! Ny mpianatra ô, io ny reninao. Fahatelo zay. Ravehivavy ô io ny zanakao. Ny mpianatra. Ny mpianatra ô io ny reninao. Fahefatry. Andriamanitro, Andriamanitro, nahoana no mahafoy ahy Ianao? Fahadimy. Mangetaheta aho. Faheny. Vita. Ny hoky dia nomeany ny fanahiny. Fahafito farany. Ray ô, omeko anao ny fanahiko. Teny fito nataony. Io no teny fito. Zay Jesosy naringainy teo ambony hazo fijaliana. Teny fito nataony. Io no teny fito. Zay Jesosy naringainy teo ambony hazo fijaliana. Teny fito nataony. Laha nahajanjy an'izay gny ilany amin'ny olo nitsanga teo, la nivola nanao an'izao. Mikaiky an'i Elia ei! La tsy ambola tsy andahatsy gny raiky amin-drozy, ny ilay nandramby paozy atsiky rano madiro, finehiny ambararata ka natohiny antsihoviny eo, soa ho sintsifiny. Fa gn'ilany nanao an'izao. Engao hagnantiatsika azy. Vasa ho avy eo Elia zao handoro azy. La nitoreo mare ndraiky Jesosy ka la niafaky gn'ainy. Ingo te mitsegnefitsy masy an-tragnoben-dranagnahary ao gny la nitataky roe bak'agnabo egny ka la sikala ambany agny. Voho nihovotsovotsy gny tany, niriadriatsy koa gny lamilamy. Gny lolo koa nisokaky Ka maro amin'igny olo-masy fa nimaty regny ro nifoha ka velo, la niboaky bak'andolo egny rozy, tafaran'igny nifohavan'i Jesosy bak'amin'igny maty, vo namonjy gny tanà masika la niantoro tamin'igny olo. Fa gny kapiteny vo gny maramila niamby an'i Jesosy regny, la nahita gny fihetsehan-tany vo gny raha niboaky teo iaby, la natahotsy mare, vo vaky vola nanao an'izao. Anaky Ndranagnahary vatany koa i lihio. Nisy koa hita amin'io gn'ampela maro mpagnorika an'i Jesosy vo nanompo azy baka Galilia agny, nijilo lavidavits'egny, agnatin'io Maria Madaleny vo Maria renin-dro Jakoba ndraiky Josefa vo gny renin'ny anak'i Zebedio reo. Lafa niavy gny hariva, toy gny lehilahy raiky mpagnarivo baka Arimatia agny managn'agnaran'i Josefa, Fa mpianatr'i Jesosy avao koa i io. Ie ro niagno amy Pilato ao nangataky gny fatin'i Jesosy. La nagnina gny hagnomeza azy gny fatin'i Jesosy Pilato. La nalàn'i Josefa gny faty, voa finogniny siky arin-dranom-bovao ndra kisarobilia, ka napetrany tagnatiny gny lolo voa nasany tandamilamy voa namarimbary lahimbato bevata e, natampiny varavagnan-dolo gny ka la nandeha e. Teo i tamin'io Maria Madaleny vo Maria raiky zay koa nifitaky magnatriky gny lolo. Lafa naray indray gn'andro, tafaran'ny gn'andro fihentsegna, nanao havoria tamin'i Pilato ao gny lohan'ny mpisoro vo gny Fariseo ka nivola nanao an'izao. Nahoda, tiahinay fa laha mbo nivelo mpamitaka igny, zao gny fivolagnany, Hifoha aho laha afaky telo andro. Ka laha eto i, magnina iha hiambena lolo, traky hiavian'ny gn'andro fahatelo, tsy no ho avy hangalats'azy mpianany regny, vao tsy no hivola hoe, Nifoha bakaminy gny maty i, fa ho fitaky raty mare handilatsy raiky taloha egny zay. La nivola tamin-drozy nanao an'izao Pilato hoe. Mana-piamby nareo ka ndagny la ataovy soa amin'igny fahaianareo gny fiambena lolo. La nandeha rozy ka nametraky mpiamby lafa baky nagnisy famantara hilindolo tamin'ny lahimbato ogny. Toko faharoampolo valo amby. Lafa nivita gn'andro fiegnena ka avy gny lahady, Mbo mangoantignana egny, ndregny ro Maria Madaleny, ro ze amin-dro Maria raiky igny nandeha hagnenty gny lolo. Tampoko niavy eo rozy, nay nisy fihetsehan-tany mahery, fa nisy anjelin-dranagnahary nizotso bak' an-dagnitsy agny, namarimbary lahimbato ogny voho nifitaka agnabony eo. Mipiripiriaky manahaky helatsy io gny fagnenty azy eo, voho foty manahaky tsikotry io gny salony. La tagnain'igny tahotsy iaby mpiamby lolo reo ka la nangitikitiky voho namombo. La io olo fa maty io. La nivola nanao an'izao tamin'ampela regny anjely igny hoe. Ka matahotsy nareo. Haiko fa mila an'i Jesosy rinantsan-kazo fijalia egny nareo. Tsy ato i fa nitsanga raha nisafagniny igny i avy io. Avia nareo hagnenty azy, intia gny nampandriagna azy. Ka ndagny malaky nareo, volagno amy mpianany reo fa nifoha baka aminy gny maty ie. Ingy hoe alohanareo egny magna Galilia agny, agny ro hahitanareo azy, fa nisafa aminareo aho zay e! La nienga malaky gn'andolo eo amin-tahotsy reky tsy fisinisinia rozy, nilay hitalily amy mpianatsy regny agny. Hondy ingy Jesosy nifampikojy amin-drozy ka nanao an'izao hoe. Akory nareo! La nisiziky azy rozy ka la nandrakoky gny tombony, vao nitongaliky ndraky nihohoka an-katrehany eo. Bakeo nisafà tamin-drozy Jesosy hoe. Ka matahotsy nareo, ndagny. Ampandehano magna Galilia agny rahalahiko regny, fa agny ro hahitàn-drozy ahy. Laha mbo tan-daly egny ampela regny, fa lie niavy an-tanà ao koa gn'ilany amin'igny mpiamby lolo. Nitalily amin'igny lohan'igny mpisoro reo agny gny raha niboaky tao iaby. Ka la nanao havoria gny mpisoro rekitsy gn'olobe, vao la nifagnenky ka nagnomea drala tsy fotofoto gny maramila. Vao namepetsy nanao an'izao rozy hoe. Atavonareo an'izao e! Tampoky ny safondroro rahay matognaly igny, la niavy mpianany regny nangalats'azy. Ka laha misy manisy an'izay aminy govarnera agny, la rahay ro hampagnenky azy ndrake handrovo anareo, soa tsy ho azon-draha nareo. La nandramby gny drala maramila regny ka nandeha nanao gny raha nambaran-drozy. La niely amin'igny Jiosy traka anito traky henany safà zay. Fe la nandeha nagna Galilia agny mpianatsy folo raik'amby regny nagnamy vohitsy nampandehanan'i Jesosy an-drozy igny. Ka lafa nahita azy rozy, la nitongaliky ndraky nihohoky an-tany eo. Fe gn'ila namindrozy mbo niatsatsy. La nisiziky an-drozy eo Jesosy, vao nisafà nanao an'izao hoe. Fa namea ahy iaby gny fahefà an-dagnitsy agny vao gn'an-tany etoy. Ka zao i, Ndagny nareo, tarihonareo ho mpianatsy gn'olo iaby an-tany etoy, manavà badisa an-drozy amin'ny gn'agnaran'ny gny Rae vao gn'Anaky ndraky gny Fagnahy Masy, vao mampagnanara-ndrozy hiamby soa gny raha iaby nafetso anareo. Vao ingy aho la misondry aminareo avao maramaray, traky hevian'ny gn'andro hahadomo tany toy.